Azafady hely edy papa, saika mba misy koragna hely saraiky fogna azafady. Aa, alifaso zanako. Tsy la dordra aloha Prisca miala akeo aloha anah Prisca oe. Ehe, za tô tsy ela aketo e, za kony mbô misy raha volagniny amin'ny papa sy mama ko e. Zegny niany papa zay raha atako atany koa ah, makamala aky edy zoa ka papa. Volagno fa raha volagninao e. Io koa ny raha zandrinao e. Ino moa raha atahorana am'zy? Ah, za boka zay niany raha atako arahiny koa ah. Ino moa raha koragninà e? Sa raha tsy manjary koragninà tsy tianà regny zandrinao? Aha, tsisy raha tsy manjary zany ndraiky papa fa juste la vie fogna raha ty e. Ah, zao basy izy e. Aa. Zahay papa daoko mba mangataka vôla hely aminareo satria baka manafo andro week-end ty mba ndeha hely amin'ny laposiny asa manakôry. Zany koa ninareo. Raha zany nefa napetrako am mamanareo. Koa fa hangataka vôla, tsy aminahy tô angatahagna vôla fa am mamanareo akagny. Mamanareo fô no mangataka vôla aminahy tô fa tsy ereo. I tsisy ankoatran'izany eky rô. Aa fa izy zany fogna papa e, andro week-end de mba nitsangatsanga koa anie zahay e. Za koa papa kony mbô hangataka koa e satria za mbô tia hitsangatsanga, za te handeha saika am piscine akagny. Hitanà zany papa, efa hihodiny ndraiky teo edy e, afa tsamatsamboka vavana sela efa mitanaka ake. Ke za boka mbô te handeha. Mbola za aloha mangataka fa tsy enao. Ehe, za tô mbô hangataka fa Léopold le na tia tegna loatra. Anah aloha papa alifaso e, zay vao re magnamino azy. Oa zalah, are moa tsy mahay teny gasy? Am mamanareo akagny mandiana akagny sady zay sy mamanareo fa nifagnaraka. Zaza reo kofa mila vôla amegny goûter 500 mille isa isany areo. Ka le hitanao le problème papa e, ise ko koragna zany avy am mama e, resaka coiffure ndraiky volovolonazy fô raha iasan'ny lôha, zay kony tsy iasan'ny lôha e. Tsy haiko zany Léopold e, mandehana aminazy agny. Izy koa mbola velogno baka antegna tsy maintsy karakaraigny haigny, ary zany mitsy atiavako mamanareo mba mahakojakoja haigny. Are mandehana aminazy agny. Izy koa fa tonga am mama akagny ady za mikoragna voalohany Léopold de. Hitanà tsy fahalalam-pomba namako vavy ty, koa fa mikoragna zany est egal le gedakeda, efa za mikoragna voalohany za talagn'olo, anà niany vango tefaka anay mikoragna voalohany agny baka. Anà zay baka koa fa mikoragna voalohany za tsy atanao agnatiny anà fogna. Ehe, anà ataoko agnatiny dody fa calme fô zay. Ary alô basy. Aa, ya ya. Tegna tsy haiko raha mahazo zanako regny. Kalefa fiadanagna fa tatahovina eo akato. Tsisy raha mampijaly zay raha tadiavigny. Mbola ory ara-bola fô zanako regny. Tegna mampalahelo za. Mbola antoniako mamanjareo raha io. Sa mamanjareo mihidy vazagna am zaza reo mahidy vôla? Tegna tsy tiako atam zanako. Matoa za niezaka tato vôla jusque za mpanakarena be ty. Mba tiako hiadagna zanako. Haha, koa tsy mazava aminahy raha tany mamanjareo tegna mahakamokamo zaho. Agnino tsy efa andeha vola ko anareo zekey? Bonjour maman. Bonjour. Ah, tsy zany boka ziby mama fô zay ty tam papa tagny de nalefany nandeha aminato ke le raha tianay koragna zany andro baka iarahantsika mahita mama week-end de zanakanahy zany saika mba ndirendra hely agny amin'ny la piscine de mba mila vola hely manankôry mama. Zaho ko mama magnanjany e, je sy Léopold bôka samby hangataka vola. Vola mbola anaovako coiffure anakahy harivariva fa amin'ny herignandro agny zay vao magnome vola anare. Tssy! Ah! Zay fa week-end ke mbola hiambigny week-end amin'ny herignandro zany koa mama, mbola fa zay zala koragna zany fa papa anie nivolagna hoe mila mahazo 500 mille isa isany zay fa ninakahy alifaso aloha e. Ke 500 mille zany mbô tetanareo ino aby zeke zany? Efa sakafo volaniko aminareo roa zany, sokafo tsara lavatsôfignanare, Léopold, Prisca. Za tsy tiako mandeha magnano adalagna amin'ny sisiny agny. Papanare ndraiky migate anareo magnome hoe ah amaizana 500 mille fa za ndraiky tsy hagnome zany. Anareo amaiza goûter fa izy tsy hitako marobe karaha zany sao de fogna anaovanareo la bombe amin'ny sisiny agny anareo tsy tsara gategna be karaha zay. Tô 100 000 dongany izy ty ato. Anare zany mirasa 50 000 50 000 isany. Oaa mama! Tô zay kony fa vita ny frais taxi le retour de vita ny mofo hely telo fa tsisy mipody ke. Sady tompoko tsy mahampy lastekne. Ah, za mama tegna tô zala otrino zay fondron'ny laposiny akagny asa 7000 aby zay fondron'izy io agny. Voilà. Ino moa raha tianareo amy la piscine zany? Nda mandeha miseky amy douche eky anareo koa ty seky. Ah, zay anie re tsy maharaka fivoaragna mama e. Hafa miseky amy la douche amy piscine eky. Antegna anie mba milomano agnatin'ny piscine zany e. Hitanà mama e, mahamarika olo mandeha amy piscine akagny zanak'olo manam-bola. Tsy mbô tianà mahita zay mandeha akagny mbô hita taratra hoe regny zanak'olo tegna manam-bola e. Zay baka, marigny ndraiky koragnan'i Prisca zany e. Amizy vola zay fa miherignandro koa na magnamboatra volonà mama. Afa izy volagniky zany e, izy koa tsy alainareo izy tô ndesy alifaso atao, amaiza zaha zia apodika amina tompony. Ah, tss, andraso malôha mama e. Ah, nanareo ne tokony fagnampiagna atanareo fa tsy raha mbola leke hely koa zontonareo agny e. Nanakôry sy ry namezana vôla za zany? Oa, ary karaha mbola akato ary menadaha. Tss, ah. Zay anie mpapakato nividiny nidiny mama vazagna e. Tô samy lelo tô zany samy managna 50 50 mille. Zany misy dikany papa. Ma mampalahelo zahay ko papa raha tany mamy e, vola 50 mille de mais zany zahay mandeha miboaka, atsika atao papa morana heveta. Moi sagnatria ny vavanà zanako mbola tsy azoko nofy la teza ho veta. Amezo zare volanjare ra mamany. Aza ampijaligny zaza. Tanatsika am fiadanagnatsika io aleo zaza mba hiadagna. Oa vadiko za akony andeha agnano coiffure anakahy mandany vola misy un million ko laniko amin'izy to e. Fidirana coiffure isan'andro io baka tateky fiafarana hikôla. Ka handaniagna un million zany idiragna coiffure zany? Raha azoko tsara baka un million par jour lanina am coiffure io. Ia, logique baka zany, za vaiavy, mbô za mbô te ho jejojejo, mbô te ho tsaratsara, za koa tsy magnano izy tô karaha lasa tsy ho tia anah baka za rapapany. Aha, zany aza idiavan-kevitry mamana e! Amelo an volan'ny zaza reo eko antsika amizay hevitry ny hinahy zany. Ary malaky etô basy roa eh! Hum, tô, raha saigna mitovy edy zio edy eh! Igny anie le tegna nandrasako mama e, mbô magnano ino tokony atanareo fa tsy raha masiatsiaka tsy agname samy milely. Ok, misaotra betsaka aminareo igny fa ok zany. Bon, namagna Rafara Prisca hoe. Hitanareo, tsy mila haligny mody Léopold i, surtout Prisca, tsy mila haligny miditra an-tragno. Aa ia, misaotra amin'igny papa fa mahazo matoky anah fa Prisca ty boka tegna vaiavy, anah Prisca saka avy ambarako anazy za magnaraka rythme anah ka kofa lera anah top mody za za. Sady za tokony tsisy raha ataoko be hela akagny e! Za raha mbô mandeha milomilomagno akagny fô fa tsisy raha ataoko hela aby zany. Koa fa leranakahy za mody. Ao, ndao amizay eky nare mandeha e fa nazonare raha tadiavinare. Hitanao vadiko e, ampitomboa basy vola e, ataovy sept millions fa za tô hitanao somary mandanindany vola zay hoe lasa sao de fogna tsy hahazo goûter ndre zaza re. Nihinana e chérie afa mandavaraka fidirana coiffure io e. Magnino mo raha ôhatra isan-kerignandro nao magnamboatra volonà e? Oa, nanjary zany, anao amo fa tsisy vola. Eh, kô vola zany ndraiky baka f'itanà coffre-ntsika akao fa mibohiky fogna, zany misy amintsika vola zany e. Ke ino fô basy anakah nanaza mbô hagnano terre-anah, mila jejojejo kony rapapanay, raha jiaby an-tragno antsika fa misy, za aminjay mba hikopoko haignenah mba ho manjamanja. Ia, izy koa magnanjany, ataovy ze mahamety anah fa tandremo fô sô de kôl e. Oa Franco, ana to mbo tsy ndeha hiasa? Eh, eh, tegna tsy andeha hiasa mihitsy zahay raha mamany satria tapitra baka fanamboaragna tragno nataonay teo igny. Tapitra asa e, vita tragnon'olo igny de samy mibarakay maçon jiaby miaraka amin'ny manœuvre jiaby, samy nody amin'ny tany nomboany. De zay, tsy an'asa malôha zany zeo ty mihenoheno amin'ny tanàna eto sao de mbola misy asa mijigalagna tonga de atao. Fa raha mampiasa loha zahay ka ty, avoriao hely malôha zanakatsika regny e, avoriao ake zare fa za misy raha koragniko amindreo satria miha-geda baka izy regny. Haiko anao eo variagna mandeha manao sasa lamba amin'olo agny. Zareo foana miparipariaka am fontanagna aketo tsy haintsika hoe ino raha mahazo andreo eto. Ke tiako zany mba antsovinao ake zareo mba fantaragna hoe ametrametragna fitsipi-dalao magnaraka satria fiainantsika ty raha malala fa miha mafy izy toy eh! Indrindra indrindra za fa tsy niasa toy ehe! Ary Frederic fa le talagn'olo gedageda igny baka igny tokony mba mizaha asa amizay. Izy nangala karapanondro tamin'ny herinandro teo igny. Tika zany fa olo ampitango zany. Ah, ia andraso antsofiko zare. Ah, antsofo zare malakilaky ianao. Ah, zalah. Eh, Zagnahary e. Na dia niteraka dimy zay ndraiky Katy fa velogno soamatsara fô zanako reo. Ary hitako zareo samby salama ary mba misikingotro zanak'ologno jiaby. Tsy natako nakivy za ndraiky zanakanay anaky dimy reo. Ary hatreto malôha Mbola tsary renky nagnano fôpa na hoe raha tsy manjary tamy tanàna teto sagnatria koragna zany. Ary eno mitovy fahendreagna magnanjany zare. Mantera be re jiaby mantera amregny fa mpanare zay misy raha koragny aminare. Aoa, ary papa mô tsy nandeha niasa? Aha, tsy niasa za babanareo. Oa, aiza ry Katy ao aiza? Atô za papa. Aa he! Azôvy sao dia misy tsy akeo eo. Ay rafaravavy aiza? Liana aiza? Ah baba za tô. Amboato tô baka anao. Mila hitako aby sôrana re jiaby reo satria zaho miala mahizikiziky aketo tsara mahita sôrana re. Harivariva za moa dia efa midagnaka mandry ary. Ia izy tô za papa fa miboaka aketo aho fa midakotro bangon'ny rikao izy zaha. Ary ino ma raha bae be amin'ny sôran'i Asiata tô e? Eh eh izy tô papa voaditiny mabibo tarô hagny. Hein! Tsy ndraiky voatifitry balita flèche re ndraiky fa fangalanareo mabibonazy amin'ny lakoro ary. Mba rempotra tsara re, tegna marigny zany. Tsarana maso ma zaza reo ka ty. Ataoko akory moa hagnaramaso reo enjehy raha agnatin'ny tragno. Raiky ndriky balita ake mitretre eo amizio fa mety efa voany doko zany ta. Ary ino ma amin'ny tanana ile bureau? Tsy efa magnandragna magnano tatouage ingahy? Izy io papa stylo fô izy. Izy ko stylo ke jusqu'à ze mbola tsy afaka fô mipetaka am tagnagna i fogna. Tika zany boko tsy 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 miseky mitsy zany anao ile kely e! Andro mafana be ty anao tsy miseky, disaka avy am sômabôly avy eo efa tonga defa mandry. Tsy ndraiky mantsy ndraiky fandregnana reka ao Frederic Andriany ngia maloto be magnano iza lah. Za miseky fô ke fa ze tsy voarokotro, ze raha ankra stylo regny nanaovanay raha e de tsy afaka. Ah mantsisigna amizay nareo. Zao izy, dimy anareo zanakanay, Frederic Talagnolo, faravavy Diane. Anao Frederic hitako fa ampitagno anao nangala karatra tamin'ny herin'ny andro iny. Mila mitady asa ngiaha fa tsy tavandra zay ray aman-dreninao foana ampidi-bola amin'ny tragno ty ato. Vadiagna zany tsy mameky. Ary za mizahazaha anao ndreo Rika za koa maregny anao magnano lalilalaha amin'ny tanàgna ty. Ataoko mahita raharaha aminakahy anao. Hum, sady zindreko ny tegna fa ataovy vava izy koa Rikao indre. Hitanà ilay birindriky Frédéric, are roa magnaraha-maso anabavinare ry. Ehe, isaorako ndraiky re amizany mama sy papa fa are zay matahotra fa tsy maintsy arahiko maso reo fa za ko mahita he! Tonga de efa vosika mitefa maso zay e! Fa ninakah ndraiky baka papa tsy maintsy antsofoky am tombok'ondry misy le takarako raiky fa problème ndraiky baka za nagnaraka rika ty zegny troavany hala zegny za magnaraka azy maloto loatra volagniny. Hehe, manakôry zany Rika? Mba! Ehe izy raiky fogna lalahy ake zahay misy vaiavy misy firy vavy? Ehe tsy dirako baka zany e! Nalefako nipody tagny izy. Ao, ambelantsika koragna zany. Hatreto malôha mbola tsisy mihazakazaka am fitiavagna zany defa tsoriko zay zany. Koa mbola regniregniko hoe misy raha magnanjany aketo defa magnomagna zay. Ataoko mahita raharaha. Raha namoriagnareo zanako aby de tsotra ihany. Tsy miasa za babanareo zeo ty fa vita le asa nataonay igny. Efa asa sasa lamba ataon'ny mamanareo ndraiky mamafamafa lakoron'ologna roa agny zany vola idirantsika zeo. Dikany zay mila mitsitsy antsika manomboka zeo. Zany hoe aiza magnano raha tsy manjary amin'ologno. Frederic tokony mitady asa na manomboka maray. Zay rô raha ambarako anao e. Fa tsy mitavandra hanigny an-tragno akato fô. Anao tsy maintsy amelogno zandrinao reo any ray andro agny rehefa antitra zay ndraiky mamanao. Fianaragna moa efa tsy araka anay intsony satria efa haintsika fahasahiranagna misy. Oa mama, tsy efa mantsagna loatra tsika ndeha hamafa tokotanin'olo mpanambola be io igny, mbô alô eky tsika e. Ah, tegna marigny zany e, ary zay franco handeha e. Ah, ya ya, amegny lalagna nareo, azovy aminay le roa vavy reto olo mandoky aketo. Mon papa zahay kony efa fampizara asa e, Rika matsagna za haligny. Ana, seta za magnano sary lefaka akeo, tournà magnano niany, nanomboala natsagna nagnano nangandoha, avy eo mbola tavandrena za ko hagnano zy, ana fô seta niany mahandro niany jusque tsofotro aligny. Ay, rehefa tsy hagnano zany anao Rika de anao magnano bazary, losa anao magnano bazary agny, tô misy vola 2000 anaovanao zay bazary zay. Oa papa, raha ino ako rô vidigny am 2000 tô, raha mbô mahampy? Mahampy antsika io, ataovy lojy fôtsy kapoaka raiky de asio fely batata ambiny. Feno foagna vilany eo am farany. Ô Léopold e! Ô Léopold! Ah! Ô, ô papa! Nanakôry? Sokafa ty varavaragna lakôro io rô! Oaa zalah! Zay zala le raha tsy efako igny e! Aiza zala olo mbola magnano grasse matinée zala fa foazifoazigny magnano zany zala tsy kamo zala za zany e! Ino moa raha tsy atiboahinà mahela anà oa rô? Tss! Mahakamo za zala raha magnano toy e! Aiza le Prisca zany sandry magnandria zala tsara mbô ndraiky voahonjo encore ôhatra agnanaokatra varavavahady tsy idiran'ny mpitôbily. Antegna lehilahy be fô. Ino moa raha mampimenimenigny anà avy agny rô? Afa regniky an-tokotany akato gnemognemona avy an-tragno aka. Ka le problème anie papa antegna anie mbola magnonofy be mihitsy antegna maraindraigny e, avy eo fohazinare tampoka be magnan'io. Oa zalahy, handriko rô fa am valo maraindraigny ke mbola mandry fô anà magnonofy, raha manakôry loatra. Zio anie papa tokony raha magnanzao raha ataonareo e, tokony hita par la tour manokatra vavahady io, tokony raha mba Prisca koa manokatra azy io fa tsy raha safo isan'andro zay. I tsy voatosika anabavinà vavahady vy be io. Anà mbala lahy mba misimisy angôvo hanosika izy io. Anà tia drogue amin'ny anabavinà hely igny rô. Ke manakôry zany mama am fotoagna i papa tsy masôkatra azy io? Eh, anà ameko tefaka anao. Asanà i, anare mahay mangataka vôla goûter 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 500 mille 500 mille, andeha hanokatra vavahady mampimenimenigny anà Léopold. Ia, juste ma madamo, manakôry tsara be moa mpamafa tokotanintsika reto. Andro famatsagna, reto hatry jiaby mbola miparitaka, tse tonga mpamafa tokotany. Koa tsy mavita zareo, soloa olon-kafa agny. Aiza re ko nagaga zara papanay, zare ko avy ake tegna amaizagna lera fixe zare, fa zare ko tsy avy amy lera ohatra hoe à sept heures e tsy avy, na sept heures et demi tsy avy, zare tegna roasika e. Tena ataovy magnanjany madame fa tsy tiako raha magnan'io. Olo kofa miasa aminaha mila matotro satria vôla ny miasa, vôla miboaka. Areveko mamay sao de misy raha dignanareo koa lamba kazalaka afa kivy ty eroa tse ty misy voasasa e mba raha zareo koa manasa regny e. Tegna marigny zany madame o, ôtrany fahitako maro lamba malotontsika akao o. Ia, tegna marigny zany. Ndao aminjay na mandeha miasa rapapa fa sao de tara e. Ia, mbiasa za, za mipody avy agny fa vao laiky voafafa tokotany reo. Aa tsy koadignako madame o. Magnamboatra magnamboara pizza hely atantsika entrée alohan'ny hinamatsagna akeo. Ia, tsy digna zay. Agnamboatra pizza avy eo aminjay koa mbola ampiako hamburger izy avy aminjay hohanigny maraindraigny. Ah! Misangasanga karaha radaka fogna. Amin'ny magnaraka tsy avy atako ataoko regny loha helinay puisque ao torinà manokatra vavahady io fa tsy raha eo magnano mitia dakadina aky. Anah koa mbola toa hoandry Léopold, hafaka sokafina vavahady vekena mipody ndraiky mandry fa za zakily fahinao eh otrozay lera fonjonako mandry. Ary za tô tsy mahavoatosiky vavahady vy be magnania mbô hitanah legnanah tô. Ah! Aleo ndeha ipodianako ndraiky fandregnanah fa ah! Karaha naratra ndraiky antegna mbola magnano grasse matinée zalah. Zany edy heky aminah io eh fa handry mbola tsy te tsy te hikiaka tsara be mbola huit heures. Hitanah Prisca oe! Ndao avril mbana maloto jiaby fa azy reveke sasagna. Ia voriko ny nakariny Léopold mamamo tsy voriko a. Ehe ninazy efa navoriny kazany. Manina ka zay maromaro efitra govety. Oh dia aty madame ô! Aa mandroso, atsika io mila miresaka hely fa tegna misy raha tsy milamigny amintsika ato. Anare io kontana fa mamafa tokotany isan'andro e. Aloha ka anare hanampo hagnano zy malôha atsika mila mikoragna hely, mantera hely amy barazy ake kony. Salama tompoko. Humm salama! Mahalala fomba zany ka na io? Zao eh, raha nagnantsovako re am fito mila voafafa tokotany, zany nagnantsovako anare i, are ko tsy hiasa, are sofako olo hafa, nare zala karaha olo tsy hiasa? Izy ko voafafa nare tokotany, mbola misy lamba maromaro ko ka aveke miambigny re koa sasagna. Mafimafy hasanare niany. Ia, misaotra anandriky madamo nagnambara lera zahay tegny fa tsy etanevako ho tara amizigny, tegna miezaka zany zahay o. Hagnaja le lera namena zahay. Ary mazy matoky koa anah madame fa sasa lamba zany vitainay niany aby jiaby. Aa fa nareo ndraiky boka tô mihinagna fa sakafonareo matsagna ndraiky ataoko ako fa areo ndraiky tsy mitambatra amin'inay. Oah andraso hely malôha. Aa areo ndraiky moa tsy fady ondrikondriky? Eh zahay tsy fady. Aa zany boka kabokanay tamin'ny moaly de zany amizay ataoko kabokanareo niany matsagna. Fa i raha ky zany ka na hely io fogna mamaritra ankera ho anareo amin'ny matsagna. Raha mbô ho hain'ny zanako hampiasa fatigna gaz eka Non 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 tsy mampiasa fatigna gaz izy. Ah, mandoky amin'ny charbon izy. Vitako zany mama fa tsy magnino. Ya. Are tsy miditra an-tragno ato fa za fo hidrika agny de agnaboaka raha jiaby nivolagnitsika teo igny. Aboakako eto lamba amin'ny couverte akao, aboakako eto famafa, andrasonare ake za. Zao izy zanako e, atsika zany hizara avy aminjay mbô malakilaky vita asantsika. Anah mamafa tokotany za tonga de efa manasa lamba. Ndraiky mbô ho efako mama mamafa tokotany geda be tô. Oay zanako hefana, za ko le fifafantsika igny fogna e. Mety ho efako izy fa helahela donc e. Tokony ndesina aby kay Rika na sy atako fa magnaraka tsy raha zazay raiky fo drodrohina oketo. Ma! Za tsy miantoko fagnahin'olo lefika regny, tsy angalarin-jare kiraha an-tragnon'olo akato. Raha izay na faravavy mbô misimisy fagnahy ndriky atokisako edy kony raha tondrasiko ana auto io e. Za fô tokotany regny, mipetrapetraka lamba valera aby regny a. Zare koa andesiko tato tsy efa nitsomponin-jare lamba regny ndesindre nody. Tsy baraka za avy ty. Zahavo tanareo liany Aigle d'or mbola tsara magnano io mipetrapetraka. Aô ia mama misaotra am fatokisana za basy e. Fa nihetsika korosy mabibo jiaby re ndraiky ty mbô misy tatrako feky zay re ndraiky fangala ndraiky korosy mabibo anahy ty fa tsy nisy olo nivanga zay zay nanjary anaty vola lany korosy mabibo jiaby Ary izy zany karaha misy mangimangitry zany korosy tsisy olo mitôny korosy mabibo zany ary azy izy zany ka ngiahy maro any kabegny baban'ny le dimy mbala misy bala baka eto eh ma flèche nakahy mbola sakafo pare tsara amin'ny ambozogno anahy eto regny niany misy tifiriko flèche mankalefa kôlo. Oa zoky, anà ndraiky karaha fa namehy peky ndraiky. Izy tô moa anà nagnano kizitagny, anà kony raha namôry fogna e, izy tô andramagna lah te. Sô de izy tô maimbelany fogna agnatiny ka tsy masaka. Sady ziko ny asa tatantsika malakilaky moa za tô fa ty hinagna e ave zarentsika mitovy. Izy tô boka haro ampango lasteny aveke zoky rasaigny mitovy ampango ka tsy magnano tôrogno tsy bebe ok ô nao. Hitanao asia te, zah nandoky natsagna ta, ke nohon'izany, zah mahay fizaragna ampango ameky anah. Avy baka naze zany amin'ny ratsiantoetrinà. Mbô tiako kôfa lany lianina ampango jiaby akavy hafaka fôgna fahidiagnana ampango i. Hum ah izy niany mbô vango kôfogno fô izy niany. Aô ataovy lany iny baka i niany. Hum moi zoky nialagna eh balita flesy mankôry raha aby reto niany. Hum izy araiky fô managna fôtony mabiboaka eto zany tsy atahorantsika mbola eke izy ho avy eke. Hum ha anà aza magnano zany zoky ninazy kony marindriny aketo eh ary zy fidiram-bola anazy zy ary zy ndreky rô nahay narina eh. Za zany fambory. Hum za tô sata tsy matahotro zany eh ambilao akeo izy havy eke. Ary za zoky sakafo itsangagna marindriny aketo fa izy kô fa magnajima izy ndraiky flesinazy amin'ny ambôzogny za fa hilefa. He he he! Mantera fa nahotra zokinao, aza milefa, masantoko aby reto. Ary efa tsy voakin-kanigny ninareo agny mandroboka mabibo anah. Taiza nangalarareo raha ataonareo io taiza? Are tsy volagna, mbe volagno aby za. Taiza nangalarareo raha krosy? Anah baka zabeko masiaka. Izy tô nalainay taroha agny, tô tsy tamin'ny mabibonah nangalanay izy tô, de efa ela ko nisy tô nikady tantragnonay moa zay tsy ary nandoky izy tô fogna e. Rangony moaligny zah nagnindrignindry ireo hitako areo igny are tsy tratrako hitako areo nilefalefa are tsy ke tôjiky mitsy ampitonoagna zah zay kely fahanareo zaza reto zao koragnambarako are zaza aby reto eh velon-tegna anah zio babanareo fa tsy mahavelogno areo alô mangala karama aminahy mitsompotsompogne regny magnadio halany mabibinakahy mangala ravin'izy regny karaha maiky mazava 500 eo mba mahazo 500 hely anareo isaka harivariva goûter tsy mangalangalatra fahatany fa mbola tsy volagna tezana zao nareo zio zao. Ah! Tanareo flèche to! Oa! Anà ndraiky karaha manetra e! Akory? Tanareo kely lefa igny? Ha! Ino ma biby anahy nareo zaho? Ha! Hitanao edy e! Izy igny bôka zandriko igny karaha olo tetetry fô karaha olo mihinagna tongoaka. Andraso bôka izy tsidihiko aketo agny sao de mbola azo antso fogna izy igny. Ary ino koa raha hampilefa anareo karaha fa mitekiteky ena zany? Ana ana za to flèche nahy toy? Oa! Andraso bôka za beka eto amignany flèche nahy. Mandraso antsôviko e za. Asia ta! Mazava fa iza e lifasako koa raketo. Raiky ny lefako a! Maty koa regny any! Mbola andehaniko amin'ny tragno babanjareo agny zare. Regny ihany maty titihanà fo. Zaza tsy voavelogno mipariaka zaza jiaby tsy hay analamonana. Maro zay mahay marary regny any. Kinay miteraka dimy, avy eo mankalefa kôlo. Mabibo anahy mihintsana. Zay velon-tegnanahy amizay sahiragna za. Hiaro anareo ihany. Ah! Oy! Reraka zany zany e! Oa papa! Oa papa! Oa papa! Ino? Nangory? Avy ny papa zay fa zay i tegna misy olo magnindry e zahay nangalatra mabibin'ologno tarô agny. I Tanà papa, zy baka asiata fô izy andeha nagniry kazana andeha nagnano kizy tarô. Mabibin-jovy moa izy nangalarinare, are ma tsy vokin-kanigny ato? An? Mabibin-jovy izy io. Nino balita boka zy papa zay boka tegna haro ampango tsisy ka boka tsika. Ode! Ode nareo ato ô! Hay maty eky za tratran'le zalahy zany. Neh neh mangalatra ran'olo ve makalefaka olo aty. Ya i mandroso anao balita. Zay, za ambaravarana eto fogna e. Koragna ambarako anao araiky fo, araharaha maso zany kanao fa tsy ampianankanigny zaho e. Ary izy rey koa mbola misy tatrako aroy, tifiriko flèche zalahy e. Za tsy mivavaka amindreo, izy koa nataoko kajikajy efa diky lô zany cross-n'ny maha-bibinakahy lanin'zareo i. Ary izy fa velon-tegna nahasaosy anareo. Ary ataoko tsy ampianankanigny zaho, ary zavaiko tsara, tsy lagonareo ato azafinareo aminahy. Izy ka tsy voavelon-kanigny, tsy voavelonareo zanakanareo io, abognoso agny, apariaho agny. Ke za raha volagniko aminao e, za andeha, izy koa misy tôjiky, tifiriko flèche zalahy e. Zao fogno roboka am raha tsisy dikany fihavanagnatsika, mbala tiavako fihavanagnatsika hilamigny zay zany volagniko aminà zany, anà zalahy zanakanao e, za andeha. Ino ma mahatonga anareo mandeha mangalatra ran'olo igny zalahy? Are ma tsy voakin-kanigny an-tragno ty ato? Zahay boka papa tsy voky e, antsika akato amin'ny hôly fito, vary telo kapoaka fogna alokintsika ary amin'ny tsisy fanisôhagna papa ty hihinagna. Zahay amin'ny papa tsy haiko hihinagna ampango zany edy raha nangalanay mahabibo igny, avy akeo ndraiky igny ndraiky raha nitranga. He! Atanareo fa sitrapontsika ma tsisy hanigny hohanigny ty ambarako anareo. Misy dikany matoa mamanareo ndraiky zandrinareo mbola tsy nipody jusqu'à zao nandeha nikarama. Anareo aketo ndraiky magnanio raha tana are koa ty hihinagna tangosy fely mirongo amin'ny lakoro regny alokiso agnaty valany de hohanigna. Ary magnino moa papanah ko mbô mizaha asa hely koa. He! Mantsitsigny vavanao o! Tsy anao zaza magnanio mitsy hagniraka za. Anao mieritreritra za matompo agny aketo? Reraka avy nitady za naraindraigny za hitanao midôko eto. Anareo koa ty hinagna za mangalatra rahan'ôlogno fa misy fely mirongo mitsiry amin'ny lakorotsika io. Regny tangosy de alokisy de igny hoaninareo. Miala marikitry za kere rô i. Maimbo mabibo aby zareo amin'igny. Allo zoky mbola nipodianana ndraiky akagny raha regny e! Sao de mbola takatra akà fogna moa lôsogny lalahy masiaka be igny. Tsy haiko bôka raha nampilefa anah tamin'izigny tao e, igny tsy efa nindesinay akagny mabibo igny. Ma ary ino koa moa raha nampilefa anah za fa nambory tamin'ny flèche igny. Ma, na zah ta mbô tsy koroborobony amin'ny tefaka na flèche-nazy efa ninjagniny ma nilefa zaho e. Ary za mahita hevitra e! Zigny zebka olo malaky mandry, kô fa mifôry tragnon'azy sept heures igny, atsika mandeha akagny mipôdy agny mangala raha regny. Masy ata, za tô tsy hagnaniky haligny e, tsy haiky ndraiky anah andeha hagnaniky mabibo amin'ny andro aligny e, fa za fa tsy havita e. Oa Léopold rô aiza ndrinao? Tanaredy papa de izy tafa nivolangy taoniko nody mbola tsy mety nandeha nikorokoragna amin'ny resaka mabibo amin'ny zaza madiniky zay. Za tsy efa tsy nirabe ho azy kay za nody fô. Anà moa raha lefika rô. Zandrinao ambelana manokana akagny, izy koa magnino magnino akagny ke. Za Léopold tsy tia raha magnanjany, mipodiana malaky amin'ny tany navianà nandalevy za zay. Za kony papa ndraiky mama fa nanontogna sy forcé tao e! Fa izy namaly, nagnano nitomagny aby izy, na olo vako maso vôrivôry, za boka nandeha za malegny fahabaraka akeo, de izy amizay zany tsy haiko olo mamepeky mabiby miaraka aminà zanak'olo lavitry kony hoana hitanareo ndafy rôrôy agny, agny ny zanak'olo mpamepeky mabiby miaraka aminazy. Raha lefaka, raha tsy vokin-kanigny, goûter namiagna azy 500 mily, ke ino koa raha mahasorogno izy amin'ny fatiny mabibo hely zany? Magnandreboka tany zaza leo fiadanagna zany. Tsy haiko eh, nda leva izy Léopold na mitomagny izy avy agny ndesy fô mila avy eto edy za ndray ilaiky. Oa zalah, zay zalah le raha mama tegna tsy tiako, za volagniko aminare papa, na setriko fo setriko mabibo mandeha lavo aminahy fô fa tsy tiako edy, mahita za tsara be zanakanare vavy igny niany papa za magnambara re tsara be ody. Ma akato tragnonay nge he, midira fô za mihafahafa fa papako tsy masiaka. Aô, ia ngiahy tsy magnino anah fô zahako e, anah ody olo raha kiaka ato. Igny zare papa ndraiky mama fahavy igny e! Za daoko hiala bala fa tsisy avy aminakahy eky daoko problème toy e! Ary karaha feno harigna am vavanazy jiaby am sogny ndraiky am tagnananazy. Raha nisaoma charbon moa zare tagny. Ino moa raha nampanentigny vavanah i Prisca? Magnanibaka tany mamapiky mabibo zany. Maintigny vava jiaby. Raha hi ka raha ataonao. Ino moa nehinehina mandeha magnatogno raha magnanjany. Humm. Moa raha tsara be magnano zay papa, raha vondraka na izy tsiky nividiko tamin'ny namako izy tsiky nividiko 25 mille. Ary izôvy moa namanay? Iboka ry ka zanak'Andriandafirôrôho agny. Uhum, salama tompoko ô. Loso anao miboaka lakoro mademoiselle. Anah ko mbola mandehandeha tô, anah mahita raha aminah anao, lasa anah mandeha miboaka e. Oa mama magnino eky izy tana magnanihy olo namako i ambilakefogna izy mama. Zah tsy mila mahantra velogno karaha an'io miditra agnaty lakoronakah. Mandiana na zaza toy tsô de ameky tefaka akeo. Fatiny mabiby zany mô tsisy olo mivarotro zany am kapoaka agny bazary akagny madame. Zah ko ny gaga am zaza reo kara ampidika andreo aminakah fo izy re. Zanako tsy tiako feno harigny be magnanio. Izy koa misy bazary akagny mividiana na kajigna ato congélateur akao. Eh mademoiselle, ino moa mbola janonanao aky? Anao moa tsy mahay nitoravagna, mindà mandeha. Ya, veloma tompoko ô, andeha za. Veloma Prisca hoe andeha ingahy zaho eh. Ya, maraigny nge zay mandeha aminareo akagny mihinagna kabija igny. Ya, ngia sisako akagny nge hana. Helena Prisca na io tsy amegna goûter nao. Tegna tsy amegna vôla. Mba hena tsara be moa kabija zany, hena dikany kabija zany. Tegna tia hanitra mitsy zaza to. Za kony tsary mahay kabijy zany fa tamizay natao nagnataony mabiby tagny izy nagnananjanany maraigny antsika mihinagna kabijy eh volagniny aô za za mbô ty hihinagna baka. Ka raha tsara pizza ao eh, misy margherita, misafidy feky anah am karazany, mandeha mihina kabija, kabija avec cross nama bibo. Zao madame o, manomboko ze aza amiagna vôla Prisca. Ambilay hoy izy hempaka ndraiky kabija anazy ndraiky fatifatiny cross mabibo anazy ndraiky feno harigna io. Aza amiagna goûter o ankizy. Hum hum! Zany mitsy fofogny raha igny mahimbo jusque tô magnaraka azy papa. Za hoana tsy tia raha magnanjany, anah miala akeo. Mahimbo setroko mabibo man. Za vavanazy jiaby. Feno raha mahitihitiky charbon eh! Any ahità moa raha nihinana charbon. Ary zany mpampala ny fagnahy aminareo eh! Tokony raha atanareo agnarany zay kabija zany mitsy. Zaza ankilifahinà Léopold eh! Ambiance-nay zany fa tsy nihinà, tsisy raha tokony karakaraina amizany. Manomboka lagniny ihany, zaho tsy magnomey goûter ho anao agny amin'ny tanim-boanao agny hinanana kabija zany. Léopold fô mahazo, fa anah tsy mahazo fa amboaro saignina. Ih fa boka mama tanareo ô, antegna tsy mba mahazo miboaboaka fa mifaha agnaty lakoro akato fogna zany rô ny tsy digny mama eh. Wa zoky, ino moa raha indesana zahay auto e? Ih, calme de nada e! Magnano mission miaraka aminahy zegny tsy mila koropaka. Fa na ze io manginangina fa tantaraiky aminareo izy. Izy koa resaka fagnanignaniahagna raha, za fa tsy nahavita, za nomoary ta fa voky eky fanety za nagnano mabibi nono tarô igny, za amin'ino moa za nare tantragno ta, za fa tsy hagnaniky eky le bire. Arazindreo ana tegna ambony vava hely baka mason'ny sinoa anay. Hitanà zany le bire, mbola godanina fô za, volagno malakilaky ino moa raha diantsika aketo, mbô mbarao eky. Ao, ambarako anareo amizay tegna mission ntsika. Azonareo hono, niany tô tsisy resaka fagnaniahagna zegny fa kivônivôny malôha niany. Raha ambarako anareo zao, hitanao zoky Rikao, atsika io baka hitanareo baka jalintsika nahenonafy, ary tegna hitanareo tegna mafy marigny, na tsika ze tsary nisolo lamba, mbola lamba teo igny tsary nisolo, tam bôlagna teo igny tsary nahazo lamba, avy ve tsisy tsy mahazo, mbola lamba reto fô misikintsika zeo i. Ary henjika tsara be baka nareo mbô mahita ko amitsika ka antragno akao, Papa ndraiky mama tsy mahavidy lamba amintsika ary papa voaroaka amin'ny asa koa magnan'igny fa raha ambarako anare za misy ketriky niany atsika zebaka fa mitily am tragnon'olo reo agny hitanare lamba mitapy maro aby re maro tsara zy reny reo fa misy patalon raiky ndraiky fotsifotsy ninakahy fa anjaranareo mandeha mangala azy reo arô fa za mpizaha ologno aketo tsy maintsy vitainare mission zegny fa magnana lamba atsika commence niany ska ambarako anare zegny araha baka. Moi le biry, ary izy koa misy tsiko souffle ke mankôry ke tsika telo. Oa! Raha lefaka moa natao zaza hely loha hely to. Milefa, milefa, aza magnaraka tany migoako fô. Fa azako tipaka eto. He! Sarotsarotro raha volagninà zany zandry lahy a! Tsy ele zany are ndraiky Eseta mandeha mangala i zéro zampy zaza ologno. Oaa zoky tsy mety! Aiza moa za elah be eto andeha nampitapy lamba rô? Anare samy vaiavy fô mandeha rô ndeha hitan'ologno olo mahita anare igny mbola magnano manapy lamba zireo eh! Aiza moa za elah be ndeha rô? Ndeha tahin'olo fô mpangalatra za maty za ve? He! Ma, hitanare zoky be havy rô? Andraso baloha eh, ary izy rô mety avy niasa. Eh eh! Tonianko manototra eky eto misy aketo niany tsy mody tsy haifako plan tô niany eh. Ah i tsary dia raiky aminay i niany mody fô i tsy mijanogno amintsika aketo. Izy efa forceviny papa mijaha asa i. Hein! Ino raha tianareo telo aketo ino? Tsy zany baka zy zoky be fa zahay ho eto mandinidiniky jalijalintsika antragnontsika ka. Eto zahay mandiniky vary naloko niany natsagnako ne. Kapoaka roa de tegna tsy voako zay ta zokibe oe. Anandrikarika ta bazary tagny edy zokibe tokony mahita e. Mbô amboaro hely zahay moa tegna sômazy zandrinao ato e. Ya, ny amin'ilay hoe vola agnampiako re zany, atsika ny any hariva mba mandoko vary maromaro zany e, satria aho mbô agnampiako papa ndraiky mama. He a, zegny moa zy zoky, mety ninahy zegny, i Ariana tô mô raha fa handeha sa mbola hijanonjanogno aminay aketo? Hehe, za aloha tsy hijanogno aminareo eto, aiza moa zany hijanogno aminareo aketo za mbola reraka be o nibatabata gony gonim-bary tanky le tsisy fotoagna hijanonako aminareo aketo. Fa asa atave fogna mody malakilaky mandoky. Ia, sady za ave zoky fa hody edy kôfa vitavita koragnanay aketo fa zay raha juste mikoragna fô. Ok, aza kivikivy zalah fa hitantsika mandalo fahasahiranagna papa ndraiky mama io eh, ary zôvy moa tragno kaze. Eh, zay anie la tao, mama ndraiky papa tavy kely ann. Aa ya, pare zany, zay fa andeha za. Indaho eky baka nare mandeha mangala raha io arô, alevonare lamba aza adigna ninakaha. Ao ary, andraso za handeha arô, ary za koa fa avy arô, ahoriko ahoriko jiaby re za avy eo tonga de efa milefa moa za tsy dôko ake hela e. Koa fa latsaka alerte seta, samby milefa tsika e, samby amy tany pariahana e, tsisy mifanjônjôhy atsika. Raha ndeha hino aky zaza roa regny mahita zaza regny any tsy tandremo aza agnaty ladosy akato. Ndeha hangalatra lambanahy re mahita zaza regny any. Hey! Ampodianinareo lambanahy atanareo ino moa izy? Maman! Maty antsika zoky e rô tompony lamba igny. Anazy amizao zahay ndao agny ana samby amy tany lifasany atsika. Ah! Huh! Za hagnano sary agnatrignatry fa ladinaka aketo fa za tsy hilefa. Hagnano hipompy mitsy za. Hum! Poah! Ary matanjaka foagna siata igny ary fagnindrignindry ary geda olo magnindry azy afara igny niniako za takany maty zala zandriko e! Hum! Olo ga igny izy. Regny niany tsy maintsy andehanako amy tany misy mamany ndraiky papany fô. Lamba anahy nindesindray izy amin'ny lamba maro valeur magnano igny. Eliane, ndana mandeha mody e! Zahay tsy mila zaza mitovy anao i. Eny ihany koa misy contre attaque, ary any agnano sosok'entigna aky na zenda. Ary izy ke boka fandeha hangalatra mahabibo ny antilahy amin'ny flèche akao igny. Ino koa moa raha rarahina zany? Ndana mody e! Mandehana fa zahay tsy mila zaza e! Mamafa tokotany fa raha magnevana isan'andro heky aminah ndana mandeha fa tandremo ana magnenenenegna mamako agny tô zah tefaka mekena. Oa, jus moa zany ka patron mama igny mbô namanareo atô koa, mangalatra mahabibo eh. Eh Eliana, tanà va vavana zany? Mandehana na mandeha oza zay tanà ke mangalatra mahabibo tanà. Oa, ary indra tanareo marikitry mahabibo fotony mahabibon'olo ke. Maha na mandiana kena fa na mahita anao ndreko nefa mafangaraharo zaho eh! Tô misy 5000 tô ndamizegna kena. Moi merci oe, igny fo boka raha iambesako za ve tsy mamosa. Humm asiata! Niala Goliata za fa iza e! Hitako lamba igny nalalaka aminah. Kaiky zio ol geda be magnan'igny. Humm za hilefa nefa ndraiky tsy haiko antony ilifan'ologno regny. Aleo za hipetraka aketo fa andigny ze raha mipoaka aketo e. Fa ke niany ndraiky koa misy olo mambomboko za. Tsy maintsy gadian'ny ery papako fa mazare tsy mety handefitry aminazy e. Nagnaiza va iavy ry vavy tegny? Humm tsy haiko e, zao rehefa samy miparitaka nagnagno moa tsy haiko e. Ary tsy ianao va iavy namandre nangalatra lambako igny? Hum izy koa lamba zany fô antragnonay akagny na dimy gôny mahampy eh. Ary igny tsy maintsy hainà fa tany nimboany regny ary dia araiky. Anà tsy hamôsa ana! Mbala tsy hamôsa ana, mila vakoky tefa tsôfigny ana! Ary zany ihany koa mikasy tagnana ena niany tomognizany mamana sy papana fa. Hitanà vehiveh anao io tegna geda ary maventy koa ary za ankilanà ndre otry fa mafy. Za tô tsy nagnino anà fa anà ndre koa za tragno ndre rô tragno bidon rifesigny rô hogno arô anà mitady Matoa azy. ana mahay tragno ndre anà namandre. Oa, za tsy namandreo, za fa mpiry volagniky aminà moa zany vaiavy tô eh. Misy vaiavy mikoragna ambadiky lakoro-nahy igny. Tsy hagnano programme hangalatra maibebo anahy koa na za hiboaka agny. Zao raha ambarako anazy vaiavy tô hono eh. I tanàna manara igny, izy regny mpangalatra. Ary za mahita fihetsikinà ndry karazanak'olo mpanakarena. Anà aza dia mipetaka amin'izy regny fa manjary mivadi-doha anà hoe mangalatra miaraka amin-dry ko. Za ko ndraiky tsy de misy ino loatra de ko tô fa zahay io andeha hagnaniky mahabibin'ologno tô zany fô tsisy eky. Hay! Zay! Ampidiano ndraiky fafana teo io. Ampidiano hoza. Ino? Ndeha hangalaka ino? Ehe! Tsy. Oa! Ehe! Ary anah karaha fa mandeha. Tifiriko tô. Milaza ho za ataoko flèche-nah. Maty fô la kaiky bôko mba vitsy anahy zany maty eky zany niany e, zany tsy tongako akagny koa tsy amy taxi io e. Ha! Anao zay tsy naman-dre koa ma? Ehe, za iny ndeha agnaraka lambana very foana manizy ireny ilefa nangalatra lambana. Aa, sady anao koa man ke mabibonahy fôlaka mabibonahy mety rôgna lahy ty. Tsara ny natako nagnaniko mabibo ramose e. Sady anah boka tsy tondrany geda loatra. Ke azô moa olo nangalatra lambanahy zegny? Mao ramose, zy zany ka le dimy ihany ka rô regny nangalatra lambanahy reo e, za refa tsy mavidy lamba lambanahy nangalarindre. Hum ah! Faizo, alevo lambanao. Zareo efa tsy mahavanga lamba zanaka lambana zanaka anjareo io. Ary zy mety zareo io fogna nanga nagniraka zanaka andre nangalatra lamba io. Sady regny koa takako ny tegna amezako marigny e, tsy zareo tsy mahalala olo gazy. Mandeha nampitsaogndreo anao, zay ko fa nandehanako tao e, nangalatra grosse mabibo anah tao e. Mangalatra zaza zareo ambarako anao, adiro akagny. Ary zany ihany tsy maintsy vahiny re, lamba anah jiaby tamy tadiny ndre sy ndre tsisy nambelany re, zareo amin'ny lalahy vaiavy. Ha! Lelahy koa. Lala anadahin'ireo ny tako a! Hay! Ny sôsiko zany! Zareo jiaby zanak'Andriaboka zany mangalatra dikan'izany. Ary za mino tsara fa le baba io mitsy mety mety magnano tarza rehefa haligny andro. Sao de izy fa magniraka zare magnano sary magnano magnanatra zanany izy matsagna ay. Epiko tsy maintsy ranzoma avy amin'ny ray aman-dreniny re fô nandeha nangalatra lamba. Hay! Za matoky zay io fa mivadiky ratsy saignakahy io mabibo anahy io. Manomboka izay mbola sorako tehinkilitry io vodiny mabibo anahy io. Mba ny vodiny tsohana jiaby vodivodin-draha jiaby maniraka izy sorako tehinkilitry. Eh zany mirendragny hazo io. Manakory zanakatsika rera mamany karaha fa geda ndrindra Léopold igny zahay mandinidinika aminazy io fa tokony karakaraigny momba azy madamo eh. Zahay somary lalan'ny fagnahiko ny ravady eh, za tokony tsary nahita vaiavin'i Léopold io eh, nefa izy karaha fa geda. Hitanà boka fa nagnamboalantsika toy ka lasa variagna tsika mitady vôla toy, lasa mikasiky zaza re adigna. Zy baka zare sorosorognina ao am goûter goûter lava isan'andro, tsy vesiko raha hafa fa any fô raha masetry zare. Ia ary eh moa zigny, loso ndraindra sa antragno akagny? Izy am chambre nazy agny izy zay eh. Aa antsovy hely madamo izy fa antaniantsika momba azy io. Ary andraso ake base zandegna antso azy. Aza hitako tsy hanambady zanaka ingahy promotion raiky aminahy igny Léopold igny eh maty eky zah eh kanefa anie mbô samy manambola zahay lasa tsisy raha atahoragna momba ny zaza reo ary mahazo fond na avy amin'ny ray aman-dreny vaiavy na avy aminahy baban'i Léopold. Ary za fa nagnomagna cadeau hagnamboarako tragno etage zanako igny hipitranjare fivadiany raha vao magneky izy tonga de fa mitsangana tragno etage ahoriko ho anjanako. Gagno faha 25 tagno nahavita fianaragna hagnino fogna sady tsisy raha atao tsy hiasa na izy ko ny rarahan-tragnoko ato mbola mahakamo azy aloha. Ao, mantaraka eo amizay na izy io izy rapapany. Oazala! Io ny problème nare papa ndreky mama de. Koragna zany moa tsy manjary atao agny taditadiky agny fa za zala tegna mbola mi-domine mitsy antragnonakahy mbola toandry. Oa zalah, toandry nino koa andro jiaby mbola folo misondrotro andro io. Tsy hay hoe torimaso matsagna sa torimaso marandraigny izy atanao i. Za kony mahita anah karaha olo mamo torimason'olo mamo ody kony magnano raha magnanjany e. Anah manterake anah. Izao le kely nagnantsôvagna anah. Tarignesona tsara be i. Ya Alpha tsy koragna nare eda fa za ne vogno tandregny tsara be oe. Firy tagno moa anah zelo? Bah! 25 tagno talagn'olonareo iada, nanakôry mô? Aah! Zay indrindra no tiako resahigny aminah io. Aa! Hitanà moa anah zanako fa nahavita fianaragna ary anao mipetraka aminay ray aman-dreninao akato ehe miadagna amin'ny raha jiaby kay zay sy mamanà efa namolavola mikasiky ny hoavinao. Agny misy zanaka promotion nah zay hitretinay sy mamanà amiagnanao atao vadinao. Tegna mpanakariagna baban'zany mitovy amin'ny fanagnatsika. Ha! Azafady kony papa somary ampodiano ray kely phrase nareo teo fô tsy azo tsy azoko zegny alefa manambady zaho. Zao izy Léopold e, anà io moa tavandra i Doko akato fogna, rehefa nagnariko ny faninay ndreky babanao e, anà io zany hitavandra lôva fô, mbô mitadiava vôla kôfa geda miasa, avy eo manambady. Trisy trisy hehehe nagnino moa izy koa tonga de voavolagnonareo mama hoe za toavanareo ato e, tsy de hoe tirenareo ente hanambady zany. Oa zalahy, fitiavanay ho anah kay agny ny andraisanao azy, zany koa nisany ka mpanakariagna e. Ary natoa ny posianay fianaragna anao ziska tagny tamin'ny université tagny fitiavagna anao. Ao, ary agnontany anah basy zay e. Ary andeso atao basy ravinanty hitanao amin'ny sisiny agny mba zahavanay kony asa mbô tianay ao edy izy indesina ake. Izy koa tianay ao izy kehinay fa izy koa tsy tianay le novolagnin'ny papanah fogna amignenah. Ah zalahy! Koragna ambarako anare mama tsotra, agny ivelany igny anie mbola tsisy vaiavinakahy e. Fa za matoa za mbola magnaty za mbola tegna la vie, life, life. Wa mama! Wa mama! Ino? Za tsy afaka mandeha akagny, tsy afaka mi-barrage mama. Raha nagnino moa anao io ao eh? Tongotronakahy marary ma mbô mpihoky za mama eh! Wa zalah! Raha nagnino moa zaza reto ampanahiragna fogna, avy araiky misy problème hafa, avy koa araiky tô problème hafa koa, anao io moa raha nagnino? Ndao dy zahavo zandrinà zany Léopold rô. Ha! Zay le tsy hafa koa zay ada. Izy niany papa maky am tefamaso tsara be fa hainy za hoe zokiny tsara be. Ztoa mitagnako Léopold fa za tsy afaka maningagna kay hamboloatra barrage. Hum! Ha! Raha nagnino ma bôko mbô vitsy nato ie? Karaha feno li. Anao tô tamo raha nangalatra rahan'ôlogno. Za mandeha tsara be magnanigny igny zany firy ny balita flèche. Minehane le hello toy. Oh, oa iada. Iada. Oay, raha nanakôry moa siaro a? Tegna problème mihitsy eh, zahavanareo zanakareo ato fô tegna voatifitry flèche eh. Nagnino? Andaha mamanay zavagna raha zany. Raha nagnino moa nao io? Wa Prisca, raha nagnakory moa natao e? Za boka voatifitry lalahy zay flèche. Ouii, aboady. K'ezy tô amy tongotronao fa sa misy place hafa koa mbola voako a? Afa amy tongotro fa izy ndraiky marary eh. Humm moi, tsy efa bala vy io aky nanifiragna io? Lalahy zôvy izy nanifitry anao io tagny? Hum zy boka agny lalahy amy fotony mahabibo nazy zay. Ya! Ary boka mpangalatra mahabibo anazy, voa raha nagnan'io. Na zany na tsy zany ndraiky tsy tokony hitifiriny magnan'io. Za aloha tsy handefitra am raha magnan'io, tsy vita mora a! Mma! Ajanony malaoalaoalanare rapapanay za tô hitonga zanako à l'hôpital. Mma! Za tsy madigny raha magnatô fa alaivo honogno lalàna andeha nitifitry izy tô tagny e! He! Balita io eh! Tsy hafa ny balita karabo. Antilaza ny sakafo tsorika aminareo tsara be papa ndraiky mama. Mandeha bazary, miravoka flesy. Mihinagna lasopy, miravoka flesy. Mboany mandeha l'église mbola aminah sao flesy. Asa ataoko tanjona azy amizay ataoko hitifitry pasitera ataoko iada. Za tsy matahatahotry tifitifitry flèche nazy zany. Ninazy flèche fa pistolet nahy mikajy antragno akagny ndesiky. Aleo tsika Léopold e. Tsy maintsy mahita raha aminahy fô ingahy zany niany. Miondrama agnaty tômôbily enah fa tsy hainah ta misy antilahy zany. Andraso malôha zahay aterinareo l'hôpital fa avy ake nareo mandeha mizaha lalahy zany e, zaza tô fa maratra mafy. Mah za kony tegna fa tsy afaka maningagna papa ndraiky mama eh. Azafady koa Frédéric a, mantera tsara be mbola tsy mazava aminakahy le raha nivolagnina teo. Nahita asa anao sa tsy nahita asa? Satria anao rango naraindraigny tsary nody anao io. Nahita moa mbola tsy tegna le tiako fa asa mbola ratsiratsy zay fô hitako tagny. Le asa baka papa asa tsy fixe zany e, zay ny tegna marigny aminazy. Ôhatra ze fandona aminakahy zany ataoko. Zany? Ya. De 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 ohatrino zany vola nindesinao rango naraindraigny anao niala an-tragno teto harivariva zay anao vo avy? Ah, vola nindesiko akato ndraiky papa vola 3001 zay o, avy eo za ninday vary toa agny 20 kapoaka. Ah, ke mba fa nihinagna anao io do anao tsy nody io? Ya, fa nihinagna za, fa nihinagna. Ah, eh eh, tsara zany. Zao ambarako anao Frédéric a, anao aza manome tsiny anay ndraiky mamanao mihitsy raha ohatra ka hoe tsy navita zay tamin'ny fianaragna anareo. Anao efa geda ary tsy mivoany aminao fahasahiranagna misy an-tragno ato. Tsy voatosonay zalahy reo ô! Ary dimy mianadahy ke samy amin'ny école privée aby, écolage magnano ny an-taniny. Fidiram-bola tsy zarazara an-tragno akato. Ary koa mba fa mahay magnaoratra agnaragnanare mba fa isaory zay ray aman-dreny eh! Lagnin'izay ny vita zalahy eh! Ke manomboka azeo zany mitadiava hevitry ahitanao asa fixe mba afahanao mamelon-tegna, afahanao manampinampy zay ndraiky mamanao ato. Ary tsy hitanao mandehandeha akagny zandrinao maro lefaka aby ry? Ia, hitako zareo, agny zareo amy tanimbary aroa agny zareo telo milegnalegna reo tsy haiko misy raha atandreo, tsy haiko zany anare teza zany antoko bary aroa kapoaka de tsy voky aminjay zany zareo de mitaditady raha manjary hoanigny tagny. Sao de manao raha tsy manjary any fa efa nangalatra mabibon'ny balita tao anie zareo zay. Aa! Zany papa? Azovy ma zareo hitanao tarô? Eh, le biry avy eo asiata avy eo ry ka. Ha! Le mafy loha ry eriky zay zany. Ssss. Ya ya, ndao malao anao alefako mandrimandry amin'ny chambre nao any Frédéric de misaotra vola zalah. Maraindraigny am firy koa anao miala an-tragno? Ah, za mandeha maraigny regny 6 heures maraindraigny regny. Ya ya, aiza kivy amin'ny fitadiavana zanako fa tsy moramora mitady vola toa i. Ehe eh, toa mpapata manakory e, tsisy raha maky fogna fa tsy maintsy magnano antegna miezaka. Ary karaha tsy amin'ny akanjo anao ingahy. Igny ndraiky papa somary nihindrindry fandraman'olo boka zany tarô. Misy fandrama masiaka be izy amin'ny lalagna mody atô. Ah, ningako nilefa e. Tsy ndraiky nangalatra rogon'olo igny zalahy? Aha, zegny tsy fombako zegny papa. Fa zo aho misokatra mihitsy varavaragna rogo aka. Niboaka avy carré ny fandrama jiaby nagnino za. Ah, ningako nilefa lavalava tao. Hehehe. Iandahy vakio azomoaty regny fa harivariva andro zandrinao regny handoky eo rehefa avy eo. Malakilaky anao. Ah, ya. Ary zare mbola tsy ary te. Ehe, ary zany koa karaha dia raiky hitan'i Frédéric zokibenareo tagny zany anare. Natanao aiza ma zare? He! Olo samby tany niparitahany i papa. Ko fa raikitry contre attaque tamin'ny fandrama io, samby amin'ny tany nomboany. He! Za ty mety ho voalohany zeto i, zare mety mbola ho avy ave fara o. Ya ya, ndao ndao malakilaky famaky nataoko amy lakozigny akao de vakio azomaty jiaby akao reo malôha. Ah ya, atako zegny. Ya ya ya. Oy oy, reraka zoky za. Na za zany kony tegna mbô reraka e. Marary hongotro anahy jiaby zany ndry. Atsika tô niany tsy voasekan'i papa eky Esiata. Eh ino raha nampidi midira aty kony anareo roy midira aty anareo. Zany Esiata e alô ndana ao alôhaka e. Moana boka andalo ana fa hita e. Ehe alô na mandeha alôhaka oa. Hein mahagaga za nareo io. Le biry nandalo teo dignery maloto tsy amin'ny akanjo. Tsy haiko ny rindriny fandrama zany. Izay koa za mahita anareo roa Dignery maloto kipakipa, volo miborentsagna tsy hay hoe avy nifagnondro tsy haiky. Ino marina moa raha tanareo telo io satria Frederic nandalo teo anareo telo mpakanery le biry zany agny tsy hay hoe ino raha tanareo marikitry lakoron'olo agny. Ehe, tsy zany njy papa fa nandeha nibalabala fô zahay nifagnindrindry avy tagny. Hein, nibalabala? Za mahita anareo ndrey olo avy nilefa raha mitsy. Sao dia nagnano raha tsy nanjary nangalatra amabibin'ologno koa e! Ah pa! Atany ino koa mampampahinagna amabibo zany na tompony efa mandeha ke isan'andro ave flesh be igny efa tsary miala ambozogno azy moa no natahorako e! Za sakavy mampitandrina anareo rô i! Koa mbola mitsôfoko aty balita igny, eo koa tsika telo mianaka mifankahita. Tsy mba hita mampanaina anareo mamanareo ndraiky lianina any mitady karama jusque harivariva zay mbola tsy nody. Vola azonjareo avy agny, raha tsika homagna akato, are magnano adalagna fô avy agny. Ode! Ode! Eh moa olo be an-tragno ato. Maseta! Nagnaraka ato Goliata, zah ndivôna eh! Mma! Andraso zah ivôny ambany fandragna aza tahita zah na kotatra. Eh eh eh! Ino ma idirana io mampampivaona anareo amin'olo mangôkôgno zay? Samby mivaona olo lefaka aby regny. Aia, mandroso anao an-tany ao ô. Mbola tsara anao. Eh, mbola tsara fô anao. Azafady tokoa ny aboahy zanaka roa tegny edy. Avy. Aboahy fa misy raha ilako zareo. Ah ya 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 ya. Eh eh Aseta anao mbo mba fandriagna akao. Sa mila kotroko amin'ny angady ianao? Oa papa oa, aza atao fandraso za hiboaka. Aiza Rika teo aiza? Eh Rika anao mbo ambany latabatra akao anao? Ma za ndraiky papa hiboaka moa za tô tsy dôko marikitry io e rageda be io itahorako. Ya ah io zareo madamo ke nagnakôry zany? Ke za agnontany ana baban'ny zaza re. Vôlanà moa nividy lamba skinny zanakà re sa lamba nangalary? Ah hitanà madamo, za baka tsy de mpivanga lamban'izy ireo fa mamanjare. Izy re boka fa nihindriky tagny nangalatra lambanà. Lambanà mitsy ny ankoatry zare io. Tsy azona hono izy malalaka be aminjare i, lambanà izy skinny rey. Mbô za fa tsy pointure-ndrey. Io tsy vôlanà nividy izy io fa vôlanà. Mbô zahavo gidazignanà karaha baobab zare aminjay izy madiniky karaha famafa. Manakôry koa zany ry ka? Toetra ratsy manakôry koa mahatonga anareo mangalatra lamban'olo mitapy zany? Ziko ny papa lebiry izy nagnirika zahay io e, zay avy teboka nandeha. Anay moa ry ka olo adala, lebiry zany zandrinao, ke anao bikony lebiry de anao magnaraka? Anao tokony zokizoky tokony misy jery. Lebiry zany zandrinao ke zandrinao magniraka anao hagnano raha tsy manjary anao mirodogno. Za ndre mahita zare ndre fa te mopoko fô eky. Aha eh zao izy madama. Lambanah mila miaraka aminah mipody fa koa tsy zany zanakah reny ihany vangoko tefa maso. Aboahanareo lamba zany. Malakilaky nareo aboaha lamba jiaby zay nindesinareo avy tagny aboaho akeo de indesin'ny tompony mody. Maka moramora raha zay zany edy e. Ay koa tsy aboakanareo banjaiky ireo mamony amy tefa tsofigny akeo. Oa zalah eh ia ô ampody zany fa hitanà papa araiky kony tsy eke efa ndesin'ny lebiry e. Alaivo am lebiry fa izy mamaky azy moaty antany ao e. Nda alaivo aminazy fa hitanareo fa place nasivany azy. Tsy toa zany. Mety vazaha zany afaka mabobo aminahy. Aleoko mifagnaraka tsara. Alefako koa ny fôtony mabobo anahy. Za fa tsy naharaka alitralitra zaza madiniky aby regny. Hitanao edy Babade, anazy mbeky miakamiakatra foagna fogna fa hehe, hainao fô zany ka anao raha ôhatra izy koa fagnatsima tonga de kilateky. Aha! Anà moa raha hamono antilahin'olo rô? Fagnontaniagna tsotra apetraka aminazy, izy ndreky kôfa hafahafa ny fomba amaliany azy, tonga defa gadrako izy. Fa le mikasi-tagnagna olo geda magnanjany tsy de tsara loatra. Ha! Ary tsy efa izy mizimizimela antsika agnaty lakoro ry baba? Manakory? Tegna tsy vandiko n'izy tô baba fô misy flèche mare kony amin'ny ambôzogny entilahy tô iagny e. Ha! Ao! Za ty e! Mitady za ma nareo ma? Anao mitsy tadiavinay eo le baba, anà miboatina. Avy za! Moa ba hoaniny any! Hehe! Ouh! Ary izy ha hantsany nangalarindreo fo fa tokony bao any tsara mitsy zay any. Salama tompoko ô! Ah salama ray aman-dreny. Ya, ke zay ndriky fa Aza be aza dia miasa loha loatra nareo amin'ny raha amboazogninahy tô fa izy tô fa nifirako vôrogno. Firy kilomètre tadiavinareo? Samy tonne mihitsy. Tsisy resaka vôrogno na tonnage aketo fa fagnontaniagna tsotra antaniako anao. Ino antony nanifirana zanako niany igny? Ay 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 Ry aman-dreny angala dommage kay izy ty eh. Ke zao izy patron, anaro zanakanareo. Hitanà mabibonahy io? Tegna mabibo mamoà teto amin'ny faritra eto izy teo. Izy io nihintsagna. Za hitanao koa ny tegna fa lany fagnahy tsy haiko izy io mba mba velon-tegnana hely, za zay sahiragna aminazy. De tifitry flèche ndre mse règlement de compte hitanao? Hô! Hainao fa firy tagno manambilako zero? Ary za tsara nandeha tantragnonareo tagny nangataka vary fôtsy. Impiry? Velon-tegnanakà nanaovako izy io. Azavaiko tsara koragna. Izy koa tsy tianareo voatifitry flèche zanakanareo, aza alefa mandeha tô. Ary izy koa mbola mandeha tô. Fafazako ndraiky koa vatako am vajihiny le de pa klaty agny. Bon, za tsy koragna aminao antilahy toy eh, tonga de regleko feky compte-nao eh. He! Akory ma! Mifagnondry! Ha! Anao karaha mitalaho! Ha! Anao regleko eh! Ambiladika vozon'akanjo gatsika famango eto! Ha! Anao ve kona! Vakiko fafana le bebe! Oh Léopold, oh Léopold. Ah, hisy ela loatra papa fa tonga de regleko na zay mba raha tsy ako manabafy ny flingue-ny ta flèche igny. Oh Léopold, apitsaho eo antilahin'ologno. Hitanà le baba. Fandaminagna ny dianay tato igny. Koa hitanao zanakay o nangalatra mabibonao, tokony nandeha taminay tagny anao nampaka teny ary nifenay vôla koa mabibona jiaby zay nangalariny fa tsy nandatsaka lia karaha io. Na za babany niteraka zanako io tsary nikasi-tagna ary tsary nandatsaka lia zanako io. Tegna tsy mandefitry aminah za ray aman-dreny, tsara zava zay, tsy maintsy gadrako anao. Ah ela loatra zany babe, aloha hisy gadragna tsy maintsy vakiany hely aloha vavany. Iny kolo ty mora manakory zalah. Ah fa iza le. Anao taloha to anao meko anao e. Fandamina e e e e. Tena anah le baba midera tagny anah. Eto to. Za manko tena le patron. Anah miala kena le baba. Anah moa hamaly anah le papa ty zalah. Reo agnaty lakoro anahy. Solasola hely manty papa angalefaka antsika zalah. Anah midira agnaty tomobily agny anah leo. Tssy! Tegna halako mihitsy za papa nalefa nareo niditra agnatin'ny tômôbily tato e! Tegna tsy nahitsako tsy araikiaraiky mihitsy ladanazy igny any! Aiza za fa azôvy moa Léopold io? Antilahely solasola magnan'igny papa magnalefa antsika zalah! Mbola mikapokapoko fa le kely hely ambla tifiriko le ty izy tô izy agnatin'ny tômôbily io ambla zozafiko akory. Oh le baba, hitanà le baba, ajanono sontogny flèche tanao io fa ana niany ke mamaky vitre tômôbily anah io. Gadrako ana ary haiky ana ko gadrako maty angadraka ao am zanako igny amaky vitre tomobile ana maty angadraka ao. Ke zao be sisa e, mazotoa mandeha nareo, anaro koa zany kanao mba tsy hangalatra mibabo anahy atoy. Ny raha mahagaga za baka zegny, anareo mivolagna mpanan-karena, katikaty mipilapilatra, nefa ndraiky izy tsy vokin-kanigny mandeha mamaky lakoro anahy ato. Mahagaga! Hitanà le baba e! Zah io tegna maforegny anà ary tsy tegna gadranà io satria o zah koa magnagadra anarô mety mbola hivôla koa hangala anà satria maforegny zah satria io fois ty aby ka na io aleky zahay andeha. Akory ke! Zay nareo nandeha igny? Za zay io miambigny anareo agny, olo hangalatra tsôhanà koa tazoko amy tsôhanà, ambilamany boko izy io asiako tegny kilitra. Vodiny tsôha jiaby miaraka amin'ny vodiny mabibonaka jiaby, vodiny voanionahy jiaby, eo zareo miafatrafatra agny efa ny nangalatra azy. Tsy ndraiky ho takatra ka tsy hangalatra vaniny balita ataony ihany. Ino ma raha takatra antsika ino? Anao ambany akeo anao, za agnaniky vanille re, mamoa magnania raha io. Kia kandra, ery Rika ndraiky Asiata mamaritriky sijavy reo a bazary agny. Zay! Ah, i avy aminjay misy arondrika fely mahogo a lefa matoa. Ya fely mahogo reo avy eo tonga de alainao jiaby ataonao agnaty panier io. Fa za malôha ndeha agnaniky vanio ay. Ah ya, ary nda malakilaky eky baka. Tsy voatantinà ma raha io koa ale alatsako akao avy agny beka tsy midogno amy fotaka akeo regny mibalita mandry amy tragno tôly io ay. Ya, za mahatanty. Ao, tataizinao amy gony io baka izy amizay izy tsy ma tsy marary trady tananao zay. Ah ya, ary ndao eky baka malakilaky. Moa tsy ndraiky ho takatra eky amle zava-hely edy lera am 10 aligny eh balita fa mandry olo mpitoromaso be o. Eh izy koa takatra lah hegna masoko donc aminay hoe tsy vitan'ny zanakay mangalangalatra matsagna regny mangalatra mabibo anazy ho takany koa zay fivadianto mangalatra voaninazy. Akory ao ao anao tantaragneso fa andatsaka raiky tô zaho eh. Eh tsô voalohanahy eh. Anà baka aza mivôlagna mafy fa ikoregny ny an-tragno akà. Atsika ny any azon-draha aketo eh. Alifaso i gony efa ambony alatsaho aky. Agny loso agny igny araiky. Ao araiky koa. Zay raso. Igny igny loso agny koa. Ah ya afaroa. Wa Franco, namoà tsôhon-jareo i ndre mino moa izy tsy araraka antsika koa vevy rô tigny maregny a bazary. Ya, rehefa azontsika voanay reto araraka koa tsôha re eo avy eo. Zay lasa mitabataba loatra tsô regniny fa azon-draha eto antsika e. Alatsaho eky baka. Igny, anaky telo miaraka latsaka io fa nidiadiaviko raha ty e. Wa, oay! Katy! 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 Eh zalahy tsy nilatsahan'ny vaniko laoben'igny igny agny ary za amin'igny malahelo tsy nasiany balita tainkidro sa vitsiky mahazo zaza igny. Manta inkidro fô izy latsaka za tegna marina be! Oay! Oy! Oy! Ino karaha gadofiko be tarô? Ke mbola nisy olo nangalatra vanio fô? Vanio fa sorako tainkidro mbola lafaka zare fô moa? Ambilany zahavako rô baka. Hay moteur sandrahy. Zava tsara toy. Ho! Karaha misy olo roa natsina ndraiky izy ra. Ho! Oa reto, raha mba mitoaka sa ho lefaka. Are botiboteko inona ny? Moa nandeha li ary vaiavy toa karaha vaky loha le ty. Ary vaninahy reto raraka nahitsakitsaka anjare. Hey! Le ty mianika fivadiana izy to. Zay efa mazava amizay le raha. Zare mitsy zany tegna fotoran'ny halatra io fa zanaka zareo ampirisihiny mandeha to aligny fa mangosa-dre le raha raha zare zay no fondriaka. Mbola tsapaiko edy bozognazy to hum maty zala vaiavy to eh! Any le baba to ke eh! Maty koa to ah! Za tsy kitio eh! Za ndoa andry direct. Haiko tsara fa za koa ke amahôlogno amitoy atendre za namono to en flèche anah ary zay pitsy zaho. Maraindraigny zaho magnatako sary fanigny zaho tsy mahay raha. Ialako e, za fa izy. Hey! Zao izy zandriko isany e, hitanareo baka papa sy mama igny fa tsy ekeo, ke raha tiako volagniny amizany manomboko aketo zany za mamelogno reo, afa tsara apetrako tsara aminareo fitsipiky kôfa tara mody, tara fihinanagna, sakafo amizahava any amy tany ombanare akagny fa aza mody eto. Izy koa tena re hatakatra ny ato, mamonjy lera finanagna. Koa fa tara lera finanagna, ialako tsigny e, tegna fa tsisy anigny miboaka akeo. Ke manakôry eky zoky fiaignagna antsika tô. Ke nao ahavelogno zay zandrinao aby reto? Justement marigny ry kao, anao mbô fa geda koa. Ary atsika joky agnatin'ny tragno toy ato atsika roa. Ke raha tiako volagniny amizany, anao raha tokony mbô mizaha asa amizay oe. Amizay tsika roa mamelogno zandrintsika reto. Izy koa za raiky fogna, aa mety gidragidra fiainantsika agnatin'ny tragno toy ato, aletsika miaraka mamelogno zareo amizay tsika mahavelon-tegna. Ia, marigny ninahy zegny zokibe Frederic, satria moa anare ndraiky ry Kao edy zoky agnatin'ny tragno tô ato, zahay reto mbola tsisy ampitagno, de tsy hainay ny tokony atanay oe, kôfa tsy anare zahay tô fa midagnaka akato fô eky. Ary za hitanare i tegna mbô tia asa fa tsisy mpandre, tsy ampitagno zegny mbô atao akory? De magnantô. Fa zao ambarako anare zandry aby tsy ampitagno reto, tsaoka le agnano raha hafahafa am fiarahamonigny aketo, agnanao dalagna, za de efa ambarako anare tsara, za tsy mavaha problème anareo fa vahanare problème anareo samby olo mibata problème anazy, zany edy e. Alors ka faravavinenagna ndraiky za tegna hivôlagna hely eh. Ke mankôry eky zoky resaka fandokiagna akato, lerany anare jiaby samy mandeha miasa, atrekinareo aminahy asa jiaby ato moa? Za tegna tsy mahavita le sasany re moa mbô le vitako fô atako e! Tavandranareo asa ta zay fa manao kabavanareo am finanan-kanigny ke mbola zay ko fagnevanare handoko hanigny hoaninare. Ataovy tsara dinika asia ta. Eh eh, tsy ino baka raha tiako volagniny amizany tsy zah kamo fa mbô volagninare Liana eh, mbô zahay roa fô mikarakara raha akato fandibidimy fa tsy raha zaza raiky fô matoky faravavy zany ke tsy hagnano raha mô. Zao izy, arrêtez moa am resaka hoe asa mbô ho vitanay, mitodika aminah za Liana, ana teo eh, mbola mama velogno teo anao magnaraka azy mandeha miasa amin'ologno akagny. Isaky izy mandeha anah tsy ary tsy namany fô. Ke raha tiako volagniny amizany, anao namany asiata akato mandoky. Fa asan'ny lebiry mangala rano mamaky zomaty. Zany fô asan'ny lebiry. Fa reron'ny asiata mifandimby reo mandoky agnatin'ny tragno ato. Zay lamigny e! Fa zay ron'rikao mitady efitry idiran'ny vôla agnatin'ny tragno toy ato. Ehe, za ko ny zoky mahavita miasa fogna e. Izy koa hahandro zany hefako zany tsy mampagnino zaha fa raha tiako ho koragny aminah fô Frederic e! Nagnino moa nah tsy mandeha am patron mama talôha akagny, akagny isan'andro misy hasa fogna. Zany rô hevitry hitako mety e za tô kôfa gedageda mitovy ery tegna andiza sakafo fogna. Eh eh! Misaotra anazy amizany zandry fa zah maraigny mahisikisiky tonga de efa mandeha amin'ny patron mama talôha zany mandeha mizaha sakao. Ia, tegna mandihana izy kô matahotro kô nandeha kaza boka fa za zatra ka. Milaza andeha agnatrika anao ana ve vohatry kaza ve mimpody. Ya, amin'ny resaka ohatra hoe tahirintsika agnatin'ny tragno ato zany, mbola maro akao volan'ny famangiagna. Avy eo vary fotsy azo tamin'ny fitia tsy mba hetra akao mbola hamampy antsika tsara. Raha resaka sakafo malôha mbola hatreto antsika mbola tsy miasa lôha. Fa le hevitry ampitomboantsika vôla reo fogna zeo no agnaty laontsika. Hoe manakôry ampitomboantsika vôla reto mba hampitombo izy reto mba tsy hasahiragna antsika. Ara zah edy zoky mbô magnontany edy. An! Ary ata mankôry mô kafe aby ka antsasaka gony? Aka bôka hitako misy kafe avy mbola misy toaka gasy eka zerikany araiky. Izy irey moa tonga defa hariantsika sa havadikitsika vôla ze le havidy? Atsika baka tsisy olo migiaka toaka ary tsisy migiaka kafe akato, ata mankôry ze le hariagna? O zaha ndraiky, magnino moa zany kô somosomoentsika akato fa kafe ndraiky toaka zany Frederic e? He! Anà moa raha adala ry ka! Raha tsy fatana anjary hatao! Zany tsy mety raha magnanjany! Aleo ze vadikitsika vôla manjary vôla! Oui zoky, izy koa re mpitady vôla de nitsabo raha magnanjany de hifigian-toaka fô raha ndeha tanareo an-tragno akato, za mino fa tsisy raha manjary fiaignanantsika e! Ke ale zany avidy feky raha jiaby zany mbô hazahoantsika vôla hividianantsika vary fôtsy sindrasindra. Ma za mbô hiboaka hely papa sy mama e, tegna fa ela loatra nifahako agnatin'ny tragno tô. Sady zazikely mbô fa afaka mandeha tsara be fa izy kô za te mbola mitorotorotra mandeha igny fa izy zay fa matanjaka tongotronah. Aa naivagna baka naif amza lalagna andeha koa atao fa magnalangalatra cross ny maha-bibin'olo manaova koa na magnaraka. Ary sakady volagniko Prisca ô, antilahy tagny nivôlagna, kô mbola mandeha agny, tifirigny am vajiha ke, eo ke na maty tsy tra-drano akeo. Humm hafa baka zy mbola tao am tongotro izy koa fa vajiha eo eke. Za tô mama tsy hirendra fa juste raha mbô hitsangatsangagna fô hagnamafy tahôlagna. Ary aiza mody haligny eh, zany fô raha volagniko aminà. Ary mbô ialà amy namanamagna amin'olo mijaly be karaha regny, mbô minamana amin'olo manandraha karaha anà io koa. Ya mama, misaotra mialoha. Zay malôha mama e fa za fa andeha. Azafady tokony papa ndraiky mama za io boka misy raha hely koragniko aminare sa manakory satria baka za nare koragnanare tamin'ny andro raiky igny iny fotsy araikiraikiko volohanahy tamizigny e resaka fanambadiagny manakory tsara. Ah zy moa zany, zay ataoko ny fampareo eh ray aman-dreninah to, ary eta maresaka koa vadiagnanare amin'izay zany. Ya, tsy ambelako Léopold koa tsy omby dimy vonoigny amin'io ary tegna ta tsabo raha maresaka voalohany maresaka am tanagna tô. Ah ya, tsotra anie raha koragniko aminare babe, tsoriko môra hely izy tô niany. Volagniko aminare tsara fa za tegna mbola tsy décidé andeha hanambady zany e. Magnino Léopold? Za tsy magneky zany za. Fianakaviagna jiaby kony fa maharegny ebe ary mboa ny datin'ny mariazinare efa vita be ka. E tsisy agnanaovana zany, manambady fona na tianà na halanà. Anà Léopold aza mangala baraka zahay ray aman-dreninao, tsy maintsy mandeha, tsy maintsy, ataovy regny ny lavatsofina tsara be raha zany. Tsy maintsy mandeha manambady io zanaka mpanakarena promotion-nay io. Atana lefaka zaho, vola jiaby nitototro, nagnamboarako tragno vato etage be roy amy tany novidintsika tsela io, iny koa no cadeau nare zigny e, nihinazy igny, misaotra amin'ny agnaragnanà. Tssy! Zay koa ny le tsy azoko aminare papa e! Le resaka cadeau tragno zany anie ndreky ya tsy lafiny maharatsy azy fa le problème anare boka re meky loatra amy resaka fanambadiagna zany, Mblà fô mbola za soamalavia io akato am tragnontsika ato. Zao izy Léopold eh, sokafy tsara lavatsôfignina aroa re. Amene vôlagna araiky malôha anà andinihanao azy. Izy koa avy vôlagna araiky tapitry, ke tsy hagneky anà, anà tsy maintsy mandefa ata vady forcé fô anà manambady ôlo zany. Na tia anà na tsy tia anà, anà tsy maintsy mandeha. Raha vao tsy mandeha anao, tsy managna anjara am fanagnana anah reto anao. Fa tsy maintsy zandrinao soratako am fanagnana jiaby reto. Ah, ya, mafy ndriky ny izy zany. Fa comment zany d'izy tsy magnino ô? Iambesako feky donc vôlagna raiky zany. Eo koa mandinidinika azy. Fa ny. Problème masaka andohanakazy iny papa magnanjao e! Lefa efa imezanareo za kony gijoela tsika ambany e! Maso moa mena, volo koa nankoao, manakôry tsara be moa zegny olo zany kôfa mitrakôfaka. Zay dôko papa ndraiky mama kô raha olo nijaly edy ehe tsisy raha ilagna azy eky e! Fa natsontsoko azy hely mba vantambatagna ho anao izy nanandraha de olo manandraha zany baka afaka mba mizesta izy mba karaha azo ilaigny hely fa izy koa nijaly teo edy e teny bodehany tsisy raha nilagna azy. Ody e! Ody! Mon, ary zany la misy olo e! Ndà mbala anà Léopold e, misy olo ho avy zany. Aha, ia ia, ok basy zany e. Azovy koa olo ho avy zany. Mandroso ramose. Salama tompoko ô. Salama e, ino moa vaovao ary ino raha azo atao anà? Ehe, tsy dia misy vaovao loatra fa fa zahay boka ah mitady asa aminareo ato. Ah, zany moa zy, zany rapapanay e, affaire-nareo roa zany, olo mitady asa zy. Ah, tsy kakado koa ndreky ramamany tokony hitady mpagnampy satria i raha malala moa mpagnampy antsika teo igny afa igny nahazo zareo lasa sahiragna tsika amy tambagna jiaby akato manakôry antony alôha mombamomba azy sao de mbô hoe azo raisigny olo mitady asa zany. Hoy za tovolahy e, azo magnarigna anah malôha. Ah, agnaragna anakaha madamo Frederic. Ia, anah ndraiky moa tegna mafoha maraindraigny be anah hiasa zany, mahavita magnadio tokotaninay ao ato, manasa tômôbila, vitanao aby jiaby zany? Ah, tegna vitako zany madamo. Tegna vogno za hagnano zany. Aa tsara aloha anao mahavita zany fa zaho magnontany anao mba otrino tianao ata karamanao mandritra ny vôlagna raiky? Dako apetrako aminareo ramose fagnontaniagna zany e, ary tokony mahatapaka karamanakahy. Aa zany moa zy ary mbola basy tany mitovy karamandre romianka teo igny fô basy zany. Ehe tsy magnino zany madamo izy koa ohatra hoe mahavelogno. Ah za ndraiky anie mahavelogno ndraiky anie zany e, satria na izy teo olo mianaka zany nahavelogno zanany, he sitraka eky analigny lalahy araiky, mahavelogno anah tsara zany. Ia, lava be io koragnantsika e. Manomboka ze enao fa miasa. Ndao anao malaka rano amin'ny pompy roy agny de sasa aloha tomobily ry, reo koa mi-place ny clean reo agny, io moa anasanao azy. Tegna diovy tsara be mbô zahako asa tagnanao. Avy eo tô lakile ny tômôbily io mba fafafagna agnatiny akao, alagna tapis aminazy akao de mbô alagna fôtaka akao. Ya, voalohany zany ramose tegna misaotra betsaka am fandraisanareo zany asa aminareo ato, matokisa nareo fa tsy maintsy atako tsara asanareo, atako mahafapo anareo zany e, ya. Za alou madamo mahita tovolahy igny tegna mampitsaratsara za ô, karaha olo vognono hiasa, ary izy igny dôko mety zanak'olo sasahiragna akagny na sasahiragna ara-piainagna fa tegna mety ho matotro ngiahy igny. Hum, za mahita azy igny kony karaha magnanjany edy e, andraso baka izy vera-papana agny toniantsika, asa mbô mahavita mbô vitany edy koa magnano gardien, atantsika izy ko izy koa mbola mazoto koa. Eia, tsy magnahy. Antany antsika izy. Sady tsy mampagnino antsika magnamboatra tragno hely eroy mba eo izy mandry, eo izy mandoky ary eo koa andesan'ny vady aman-janaka anazy raha ôhatra misy akagny. Ia, mety zany, mbô afaka afa-pahasahiragnana de tsika amizay ke zany. Ia oe. Fa tiako aminazy madamo mba amboamboaro hely karamanazy Aza de ampitovigny loatra amin'ny izy roa mianaka teto igny, tanaro zahao izy manokatra tomobily, tsy mihafahafa hita fa olo mahay miasa. Tegna marigny. Ia, arahagny teninà zany rapapane e. Raha vola otriko agnatin'ny enveloppe toy. Ha! Andraso fafafako malaky agnatin'ny tôbily toy, avy eo tonga dia alaiko vola toy. Zay. Andraso ity. Ha! Enigny hetsy. Ha! Tsy maintsy miaraka aminà tô niany. Sady za matoky mety tsy azon'ery patron onogno fisian'ny vôla tô agnatin'ny tôbilindre toy ato. Mety nadignandreo ato izy toy. Sady tô matandre ino koa vôla hely toy. Tô tsy maintsy mifanagnam-bôlandreo ato. Tô mety tsisy arakaraka toy he! Zay ao! Ambla tonga de takotako fahatany fô manasanasa toby toy za zany ndreko ny tegna fa hitako ela misy elako akato e! Oh! Ha! Tô fa Zagnahary hagnavotra kay. Mangitakitaka ambany tongotrinakahy jiaby. Hitako ela mitsy ko ny ela akato e. Zay, avoadiko aminjay tôbily toy. Oa rapapane, ary magnino moa tsy tonga de antsôvigny le mpagnamboatra tragno regny magnamboatramboatra tragno anazy pitrahany eke le tragno hely volagninazy zany. Heky regny mahavita zany. Ary za mahita Frederic igny, ya zany baka agnaragna azy igny ty, lalahy hely le miasa amintsika igny. Igny kô volagna zany na kô avy ake ôlo mamboatra tragno zany, kehiny zany satria izy mbô hitantsika ôlo mijalijaly be igny, igny baka tsy maintsy magneky fogna e. Ya, marigny koragnanà zany, ary vidianantsika telephone izy beka izy tsy hagnonkôgno fô k'izy izy ka andeha amintsika akato mba afaka miantso, ary avy ake koa ampidirigna courant ny tragno hely amboarigny aminazy io mba agny koa izy mi-charge telephone anazy fa tsy amintsika akato. Eh. Azafady izy koa nagnelingieligny madame ndraiky ramose e! Agnaty lakilen'ny tôbily tô zaho afa vita asanakahy. Ya ah eh! Za moa fa tsy andeha rô fô za ndre mitazagna azy avy tegna hitako fô tsara asanao, madio tômôbily anahy regny. Misaotra anah alôha. Nadia tsara izy io aka. Aô, ary manomboka amin'ny enigny maraindraigny edy na fa avy etoa edy mamafa tokotany edy e, zany fagnarahagna antsika igny. Avy eo aminjay koa sady manokatra vavahady satria zanako rey isaka irahagna hanokatra azy miady fô zare roa mianadahy, mbô misy anah io mbô somary hafahafa ka jaly hely zare roa. Ah ya, zay ataoko fo madame sy patron fa andeha za e, mbola mekimeky bôka za io. Ah ah azafady hely tovolahy fa mbola misy zavatra tsy vita resahigny aminao. Ah zalah, za amin'io tegna fa meky mbola nampandresinareo koa. Ia, ino koragnanareo? Ah tsy zany boka tovolahy fa hitanay fa tegna olo mavitriky miasa anao. Mieritreritra zahay hoe magnino raha hagnano gardien aminay akato anao mba mipetraka akato agnamboaragna rô tragno hipitrahanao. Ah, amizany tako patron o, mbola andiniky za niany haligny tô e, za mandeha mamonjy asanaka marandraigny igny magnambara valiny aminare, asa manakôry? Fagniriagnanay roa mivady ndraiky tegna tiako anah hagneky am raha zany eh. Ia, ny amizany ndraiky tonga de efa pare fa hoe le fandaminagna aminay antragno fogna tiako koragniny, zay fa mandalo za e. Nanjary nekineky izy igny madamo kanefa izy tena foregny mitady haza na izy calme tsy haiko ndreky raha kara nakoropaka azy nekineky be hody igny. Za kony mbô gaga e, asa raha nagnino izy igny? Zy donc rapapany mety misy asa hafa donc ivelany agny ankoatran'ny asa amintsika akato e. Mety zany dôko mbla izy andeha agny fô amaregny kô atsika izy havy igny miresaka tsara be aminazy. Ah madamo i azafady edy aleo misy vôla hely zay napetrako amy tômôbily arô atsika hiditra antragno agny. Ah akagny nagny mbla na misy vôla ka. Ya misy vôla zay ao amy devant ka. 3 millions izy aka zay nalaiko tamy banky tagny agnofantsika facture. Ah ary andraso basy za ndeha hangala azy. Aiza moa numéro-n'iry zalahy mpagnamboatra tragno regny hagnamboaragna kalbanao ato agnaty lakoro mpitrano gardien ahy. Ah alô faky maçon le magnamboatra tragno étage igny sady agny koa maromaro zalahy miasa akagny hindesiko magnamboatra zany eto. Tsara hela hoe zare magnamboatra i. Za mino fa 2 andro fa fa vitan'izay edy kalbanao zany. Nanakôry? Azonà vôla? Ah tô tô misy valopy nalaiko ta tsy tagnatin'ny tômôbily mora volagninay. Ia, tamin'ny valopy mihitsy nisy vôla zany tagny. Ary tô moa ary agnatin'izy io tsisy vôla e. Osy, ary raha nandeha aiza ndraiky? Ehe, tsy haiko e, anah nagnirika andalaivo fa enveloppe agnatin'ny tômôbily eo izy anah izy tô e. Hmm, tsy nombin'le kely igny mahatonga izy nekineky hody igny. Hefany igny madamo. De tô lakile, de tô lakile tôbily fa hindriky agny. Ary za ta ndraiky rapapan-tegna mbô nisavasava tsisy raha. Tô de enveloppe tao e. Ah, mazava ho azy igny madamo fa hefany igny. Oui! Ary tsy zokiben'ny gango aby dimy mianadahy regny vao sambotry polisy igny? He! Za matoky tsara fa halatra fô izy keo igny. Tsy ombiny fô io. Igny rô tsy afany e. Mialatra mialakavy, mangalatra fo. Zaza jiaby mban'ny reniny natin'ny fangalarana e! Olololololololo tsy raha ohatry eky fa nakoazy tsara mihitsy. Efitra tavela ka zay. Ary le ro vavy madinika igny mba tiako voarogorogon-dra magnani agny misy laminany tany eto. Zaza lahy empaka torimasonakahy. Za kofa mandry raha za olo malaky mandry. Fa fiagna raha maraindraigny. Za mahita hevitra raiky. Amy lafy fognosiko lambamena vodiny vanina tsy haiko ndraiky vodiny mahabiby ndraiky tsy ôry satria fa misy tsigny ero namono ologno roa. Ya. Amin'iny sady atahoran'olo koa izy misy lambamena io e. Hey! Woo! Sauver la bande. Za zany zalahy tegna malahelo. Eliane, mampitsitsika dia anao. Ana tokony karaha ologno nazon-draha hafa regny e. Are ka moa tsy malahelo zokintsika nigadra e. Matsinitsinigny anà Liane e. Igny tsy rarahin'ato mora nigadra igny mbola ho afaka aka fô. Tsy haiko baka nahatonga izy nandeha nangalatra igny. Io dôko donc falaovantsika avy amin'ny ery mama ndraiky papa donc fangalaragna tô o. Lavalava nino ake? Akory za tsy mangalatra fa nare fô managna toe-tsaigny lomorigny. Ee Liana, mampitotsigny zah anah zegny e! Anah mila mari zahay eo akeo e! Ampidrika salôha aminah fôna i, ndao misamboranah agny anah. Ao, atsika efitra ze tavela aketo. Mankôry atsika velon-tegna ry ka, satria fa na bôka zokizokinay eo akeky e, efa na de indraindrainay ze oe. Ake ndraiky misy sasasa hely zay atako le biry tokony hahavelona homan-tegnantsika ka ndraiky zany. Fa mila miasa hely ndraiky ianao e mbô magnampy zaha. Mbô asa ino eky zoky? Zah ko mbola tsisy asa tokony atako e! Tsy haiko donc ndeha hitati-dranon'olo e hagnarana dahy commence niany to. Asa ndeha hitsimpogno vy. Oa, ia, mety kony zany e! Anà mandeha mitati-dranon'olo zany kony efa mahazo vôla e! Ary anà asa take efa vehivavy be ia ke kony efa tsy zaza e, anà tokony mandeha mangala karama manasa an'ologno koa. Oa zoky, Ke za zay tafandriana hanasa loton'olo jiaby am tanagna tô? Za rô tsy hahavita zany e. Ia ke hagnino anasy ta fomban'olo mijaly kony zany e tady vola zany tsisy tsy vita zany. Ya, saka volagny ke siata a! Liana io mbola hely, io tsy mahazo miasa fa tsika telo tsy mihinan-kanigny koa tsy hampidi-bola akato. Anah siata fa geda na nda mivarotra clarinette koa fa tsisy asa. Saka hoe mbarako anah kony zany, za midiniky helihely nda mivarotra clarinette bazary ireo. Nda mandeha mangala clarinette na mivarotra. Izy koa clarinette zany ndraiky tegna zany mbola vitako moa izy koa lamban'olo azafady eh zaho tsy mahavita zany. Ma! Ary tsy regninareo motobil ni-klaxonner am tokotany zany? Ah, regniky zegny. Zegny moa raha olo tadiantsika akaty sa sa tomobilindreo moa zegny ka? Andraso boka mitsidika aketo an. Ma! Zindre tobilin'ny patron le. Le nampigadra Frédéric igny e! Voila! Raha ndeha gnino tô koa! Andeha mpigadra raikaraiky amintsika akato koa eh tsika tô hijaly feky eh! Mazindre kontsy ray aman-dreniny fa le vaiavy namanareo igny avekeo anadahiny. Sakavy abaribarika aminah koragna tô i Prisca ô! Tsy mila hela anao mikoragna amindre fô anany ihany mandeha tapalabesaka mandeha honotro e! Rotsafako anao. Za tô tsy hela, za mandeha tô ndraiky hela, ary za avy zangy anah fa za tô tsy mahavita dia tongotro lavitry be io eh. Ndao eky baka anah le hely loha. Aa andeha basy za. Warka ô! Warka! Ô ia ngiah andraso avy zaha. Miboha hely edy ngiah anah azafady. Nagnakôry ngiah? Azafady hely edy ry ka mbô ndaha edy ngiah nagnatriky za ndeha bazary, za hiboka ngiah hividy lamba. Mainga zay hitanao inga fa miasa e fa tsy afaka mandeha mirendrarendra. Ke ohatrino ma ngia karamanà zany eka ô? 7000 isan'andro ngia he. Tsy magnino basy ngia anà kô ndem izy kô nà tô 50 000 tô ho. Anà niany ndraiky tsy miasa fa anà niany magnaraka zah. Pare. Aô ia ngia pare ngia andeha agnaraka anà basy zaho e. Ary tonga de efa andahy basy anà oe alô miaraka aminakà tsika hidikigny tôbily rô ho. Ke zah zeto ngia tsy digny na hiseky hisolo lamba na zah kon tsisy kapa e. Ndà fô ngiahy avy akagny kona navidianako e, alô fôgna. Wa le bire e! Tô malôha vôla bazary e, zah ndeha agnaraka i Berlandine malôha. Ah ia, ato vao tô. Igny e, 50 000 izy tô le bire e, tsy tsitsio e! Ah, dikan'izegny anah niany tsy hiaza fa izao olo mpanankarena aby regny. Ia, fa hena baka e, igny baka solon'ny asanah vôla 50 000 nameko reo igny. Ah, dikan'izegny anah tsy mihinagna tô. Ia, mety sômagna tô zah niany e, agnaraka zare. Aa ya, mazava. Oa zalahy e! Tsy ndraiky toza za hely nitoravan'ny mamako tantragnonay igny tam-bavandreo feno harigny saribao igny. He! Aho hitako ty fa ninakahy. Hum! Ary izy ty ho'a na lasa tsara a! Sokafako edy Léopold varavaragna tôbily io. Aa! He! Tonga de efa sintoniny fa misokatra re izy io e! Midira amizegny anaraka oe. Raiky aminareo ody Prisca o mandeha devant ody e! Ary vilaiky aminah tsy enao ody e sao de eyeyeyeyey mbola tsy tongotro anao tsy enao! Hafa karaha ty hidry ty le may aloha ty. Za tô tsy andeha agny e oa! Za tô mandraiky mandeha devant tsika tô miaraka tôbily tô za tsy maintsy afara fô. Voila, mbô magneva vazaha eky zaho olo malotoloto magnano tô ty anjogno am devant eto. Oay! Calme anao ranamana a! Oui, karaha efa nitolomin'i Léopold ndraiky laharika io e, tsy ndraiky mbo hanjary ragnako zy izy amin'ny olo mijaly be magnani heky tsy mety ho tian'i ry mamy e. Oa Léopold, magnino moa zy tsy amezagna bisous lasiteky ny fa tolontolomina magnani fa io kony tsisy dikany tolontologna e, rô fô kagny zy io aka. Mitsikiditra lavitra zany mba io aloha. Mbola ho avy zany fa calme anao ah! Azovy moa agnarana anao ry ranamana a! Rika agnarako. Tsotra raha volagniko aminao mademoiselle Rika hoe tonga de aleky vady anah ampiakariky an-tragno. Akôry enao? Moa? Raha mbô kelin'ny ray aman-dreninah ndraiky zay ataoko ny olo mijaly e! Eh! Fitiavagna zany kony tsisy idiran'ny ray aman-dreny e! Ary tsisy idiran'ny fijaliagna zany izy koa fa tiany e na de tiany ampiakariny ana zany sady de nane tsy halako ry kao e. He! Sady zao raha volaniko aminao aloha tsy leo dôdra Prisca ô, tsara ndraiky raha volagninà zany fô vavanao io tsy mila mipentsopentsognô, avy an-tragno agny tsy maintsy za magnazava io fa tsy anao minehinehy aloha ka tompony hegny. Ma! Raha mbô te agnatin'ny fôn'ny lalahy tô moa mankatia zaha zany sa ôlo te ankalefaka zaha fô izy tô? Handro raiky ho tanteraka zany mety hafaka jaly dôko zahay oeh fa problème mamako ndraiky papa koa fa tsy eke fogna. Correct vadiagnanay rô mba meky naha malô tsy maintsy ialako ampigadragna akagny zokibenay oeh. Oa zalahy e! Anah karaha tsisy raha hivolagny ry ka hoe sa tsy tianao anah ndeha mpiakarika an-tragno lasa vadiko zany zalah? Ehe tiako ndraiky zany fa fa zay tanà io mbola tsy mino eh. Oa zalahy! Dikan'izany mba fieritreretako raha koragninahy zany mila porofom-pitiavagna. Tsotra zany e! Tonga de amezako bisou anah fa hena tsara fa zah tia ho anao. Mouah! Oa karaha nanjary mianatra heheya! Nairala ee! Huh! Afa-pily ny volaky aminao, ampodiko ndreky Prisca. Vavana mipentsompentso io. Mpisaky mitefaka anah fa mangina an! Oa Prisca, aiza moa Léopold? Ma zare kony mbola agnatin'ny tôbily akao e tsy haiko aby raha koragnindre ka. Oa, zare zovy moa izy io ka ô? Tsy haiko e, ake fa re mahita izy. Ary aiza moa raha nandeha nividianao? Izy misase tô hagny. Zay papa e, mbelako molohanareo e, za ndeha misambotra anakahy akagny. Sady za e karakara tanànantsika fa misy vahiny antsika i. K'ezy moa vahiny ezovy moa naman'i Léopold io ka o? Ehe, mbola hita akeo zany ramamany. Ay ma tsy boanjare agnaty tomobily io akao. Oala! Ary ezovy moa vaiavy naman'i Léopold miboaka avy agnaty tomobile i? Azovy koa vaiavy laborosy be tô! Zy ndreky kara olo efa vita ko otrany tsy vahiny am masonazy fa tsy haiko fô taiza tany nahitako vaiavy hely io. Mety olo hitady asa izy nindesanjareo azy avy agny. Hetsika maregny venty sabonjare loha. Na kapa tsy vaiavy io. Sady zaho mahita vaiavy hely io mety olo tsy ary nahita fandrosoagna la te. Akory koa moa pasinare zany papa ndraiky mama anare zany anie efa commence miambigny am salon mitsy ya bon mahazahoa toeragna anao ry ka aza mihafahafa. Ah ya, salama tompoko ô. Zany mama e! Ah, salama tompoko ô. Salama. Ary ianao teo i. Ohatran'ny hafa avy taminay tato. Ia, za le naman'i Prisca o nihinagna biby teto nitoravanareo igny. Ary anao ino mbola ino tô? Sa na ino mbola toravagna ndraiky koa? Ahino raha diana aminay tô? Mama, zay ndray ianareo e! Rano amizao anie efa niova e! Mbô moramora nareo, calme mama, calme, aza beky mitsanga magnan'io! Tamin'ny voalohany igny anie mama ambarako reo tsara be fa rano igny mbola ranomasina e! Fa izy amizao fotoagna efa nivadiky ranomamy. Zahay o Léopold aza anaovana koragna tsisy dikany io, ino raha dia ny vaiavy hely io amintsika akato? Oa zalahy, ke koragna ty ma raha tsary natsiditsidiky Prisca taminareo tsy nambaranareo mitsy mama ndraiky papa zalahy. Ii tsary nambaran'i Prisca zahay na izy tarô nivolagna Aka olo tsy haiko namana ozy izy aiza ke ndaizan'i Prisca zany ake ary izy mitsy fa nagnamboatra tany hinanantsika miaraka amin'olo i. Rabôfy a! Mazava be ne izany e! Hisy vahiny, efa hain'i Prisca ne programa jiaby e! Zao izy Léopold a! Za tsy mila olo magnan'io namantsika hiaraka hihinagna akato. Olo malotoloto magnan'io. Loso anao mandeha vaiavy io. Loso anao. Olo magnan'io hagnano latabatra raiky aminahy ary tsy magneva hitiky ny tômôbily anahy mihitsy. Loso anao mandeha vaiavy io. Aïeïeïeïeïeïeï andraso aloha papa a! Aza beky mitseboka aloha anao fa mitsangana tsara be kony. Aza beky atamania tagnanao. Zao aloha koragna ambarako anare papa, aza beky magnan'io, aza beky, aza beky. Oa zalahy, karaha niaky ndraiky are zany. Tsoriko aminare ny marigny, raha ôhatra za andeha alefanare any ambady zany, mazava zany, tsotra ihany, izy mô latsaka tagnagna ankaviako ty, izy ihany andeha alaiko vady papa ndraiky mama. Izy koa raha ôhatra misy ôlo ankoatran'io andeha atanareo vady forcé aminakahy, hehe, za aloha fa tsy azonareo amizany, za tsy hagnano. Anao toa homo Léopold raha nivadiky lefaka sa olo vao nahody mahery. Vaiavy magnani any mba nahegnina ary andatsahana voninahitry ny andraiky babanao. Anao tsy megnamegnatra. Zao izy Léopold, za mahita vaiavy io vehitra akato fa io fa tsy olo ndeha gnakognako am velon-tegna. Ary fa tamatin-jareo tsy tiako za hamelogna azy. Tsotra ihany koragna ambarako anareo hiada ndreky nini he! Za aloha magnambara re aminareo tsara be fô za andeha agnambady azy io. Za voaka Léopold de nambady miaraka am Rika fa izy koa misy problème za responsable anazy io. Izy koa raha ôhatra tsy kenareo resaka vadiagna zany fiu! Tonga de adaboho resaka vadiagna zany fa ambilà za haniko ze am tragnonareo ato. Izy koa raha ôhatra papa ndriky mama mbola atanare force fogna resaka vadiagna zany, ambarako are tsara be raha ty, aleko baraka amin'ny alitara ry mitsy anareo koa raha ôhatra magnano terivozogna zany de nambady zany force. Ambilà aloha zay sy mamanà handiniky. Ndalo are mandeha mihinagna agny an-tragno agny. Ao re telo mihinagna zay raha jiaby laninareo miaraka am Prisca ao. Zay. Misaotra betsaka amin'igny papa, matoky am fahendregnanare basy za fa hagneky raha koranky ianareo de ambila basy zay andihinagna. Bon, aleo tsika madamo e, raha ambarako anao voa tsara be kibonao fa aza misy megnamengra ny akao. Sady roneo akany kolokoloko e. Maly eo am-pôly tiako kabokanare zany e, zah te ndraiky amboa re ataoko raha tsy tian'ny ray aman-dreninah regny zah. Eish he! Zany tsy mampiasa lohanao zany ry ka. Ambarako anao tsara anie, lendek lendek tsy miala am lendek miala akato fogna za ko raha ôhatra tsy ankasitrahandreo resaka fidiagnantsika io. Zay vao tegna mino zah Léopold fa tianah marigny zah anah masaiko mamaly ray aman-dreninah de vanah ake tegna mino eky zah eh. Tanà Léopold raha mbô iangaviako anah ndraiky anadahiko mila lagnam-pigadragna akagny eh. Tssy! Zay le raha mampiasa lohanao raha tsisy dikany magnanjay. Aza matahotra anao madame lakay, amin'ny mariazintsika tsy maintsy aboakantsika anadahin'aza ny valilahy. Ya, misaotra anareo zaho zandrika be nagnatitra anigny aminahy tô nareo avy eo namangy za. Ke aiza moa ry ka? Karaha izy baka sy toko akeo ary efa nandeha tô. Ia, marigny zegny zokibe. Satria mô zahay telo fô zay ho hitana mandeha tô io, zay telo mianadahy. Satria mô zoky Rika io akagny tegna fa hita fa tegna tafaboaka e. Oa, tafaboaka manakôry fa tsy azoko. Any oe de agnazavako zinare karaha tsisy mivôlagna. Hitanà zoky e, nandeha nanambady izy agny. Ke izy nanambady io nanambady olo mpanambola, zanaka patron am tanagna tô. Ke izy agny alôha tegna fa tsisy jaly zoky e, na zahay kako nefa tsy mijaly eky e. Ke zanaka patron zô mô nampakabady azy io? Justement zoky be oe, tegna mampalahelo zaha na io satria boka olo nangala vady Rika zany le zanaka patron le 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 nahagadra anao igny. Ha! He! Ary na ino ma za tsy voatany akato lalam-pigadragna ato. Dikan'izany zany kôfa tafita izy nagnadigna zaho, tsy nikarakarainy mitsy za. Ma tsy haiko Frederic e satria le biry boka mpikoragna aminazy isaka izy avy antragno ka moa zahay tô tsy mikoragna aminazy firy. Kay manakory zany zandry lahy? Kay mbô ino zany mbô hevitrindreo aminakahy migadra toy? Eh eh, izy ndraiky kony zokibe matetiky koragninay akao e, satria isaka zary mikoragna tsy maintsy voakoragnandre fô anao atô, ke volagnindre taminakahy aloha mariage reko fa hatomboko tsy maintsy aboaka aloha ka zay satria tsy maintsy agnatiny hiatriky mariage baka tsika jiaby. Ke mahagaga za boka zany zandry lahy, tokony mba mandeha mamangy za tô boka izy, tsy raha agny fô zare mijanogno akagny. Izy boka zoky Antony tsy andehanan'ireo atody e! Voalohany aloha tsa eritreritrinà mandeha loatra satria le tatrany tsy nampoizina boka zegny. Avy eo raha hazavaiko ela tsara be. Tanà zay ke magnatrika hanigny aminakey igny, hanigny jiaby tsaratsara ke regny tsisy ngôvonay zare. Hanigny avy aminjare vekagny indesigny etoy. Mbô azonà honogno baka zoky. Zay ke magnatrika hanigny nao ataoko ne ndraiky raha nampango. Avy eo tsy vakigny te farany, azonà hono tsy vakigny farany tena tena tatô igny. Igny farany hanigny avy tantragnontsika tao naterigny taminà. Tafaran'igny efa presque hanigny avy taminjare tagny fô nanako hitako gaga ke mihinagna saosy fô keo e. Tsisy ngôvonay regny. Eh eh, za kony amizigny zany ry lahy somary lasalasa saigny e, satria bôka karaha misy pizza, misy hanigny eh eh akoho, tegna tsara kony ndraiky e, tegna za nahagaga za. Ke mbô fagnontaniagna apetrako aminahy edy zandry lahy Rebiry, ke Zoa mô ry Kamo mbô tegna mbô tian'i Zanaky ny patron io marigny sa raha hoe ankilikilifahany fô? Sa hoe mbô tegna mankasitraka marigny le ray aman-dreniny? Tsy avoniky areko ne. Za tô isan'andro mandeha amin'ny ry Rika akagny. Za mandeha akagny lalahy hely isan'andro miady amin'ny ry ray aman-dreniny fô satria Rika hoy ka tsy tian'i ry mamany sy papany. Satria zanak'olo mijaly zany de tsy tian'i ry papany. Ouii! Hitanà raha magnano zany? Zany midika fa andeha jusque am farany zareo fa tsy angala agnatin'ny prison ato iato. Are zany mba mandiniha am raha magnano zany e! Za aloha tsy possible ko tsy hiboaka ato. Ary raha ambarako anareo tsara, mariage zany tsisy na ino atanareo na manakory. Izy koa ray aman-dreny efa nitsivalagna, tsisy mariage vita zany ekeo. Ataovy agnatin'ny saignareo tsara zany. Are tokony mba mandinika am raha magnano zany. Izy koa am mariage zany ndraiky za sura fa vita zany. Satria aho fa vognona e ka raha jiaby ndeha tao izy zany fa le tegna mampitabataba ray aman-drenin'i Léopold i baka tegna tsy haiky aloha fa izy zany arahin-drôrogno fô zany Léopold ze raha koragniny inkehigny fogna zany ozy Léopold de inkehiny ry papany fô noho ny fitiavagna azy fa tegna tsy tiandreo aloha ry kao e. Ah! Tegna nampisosoka aloha na mitsy raha vaovao novolagninareo zany. Tegna mandeha nareo mandeha malôha fa tegna miasa misy lohanakahy zany amy raha novolagninareo zany. Ya, izy kô magnano zegny malôha baka handeha malôha zay zoky be oe, fa na ndraiky courage fô mô tsy maintsy hafaka fôna amin'ny mety tsy adigny vôlagna lava eky zegny ho afaka ato anah fa aza matahotro. Ninay jiaby iny zoky a! Ke ino mô rô tianao aterigny aminao akeo amaregny zoky? Ya, zaho mbô aterinareo ataovy ho hena ritra e! Zany tegna mbô tohaniko zany. Aô ia, tena eke zany fa satria ô zoky be Rika mbola mahantoko ka zoky fa zay courage fô na tsotry zay na fa ho afaka edy. Hanambady anao i zanako lahy e. Ke mitsodrano are zahay fivadiana. Hitanao, fivadiagna zany tsy raha môra. Tegna sarotro fa anjaranao ny mifehy izany. Hitanà zay sy mamanà io? Afa firy tagno vadiagnanay io ary natombo areo jusque naze hiroso amin'ny fanambadiagna io. Fandeferagna, fifankatiavagna ary fagnajagna zany nipetraka taminay o ray aman-dreninareo naharitra jusque zeo io. Agnampiako ze zany ko Léopold e! Afa sitrapona narahanay. Anah nisafidy zy defa nikehinay dikan'izany mila tana tsara zany vadiagnanare. Afa sakafo emegnena baka lakile ny tragnonare tô izy koa fa vita mariage nareo amaraigny agny anare mipetraka e mamelon-tegna ary amorogno taranaka koa. Ke za moa mahazo mandeha amindre kofa mitokantragno akagny zare mama. Ohatry haino agny moa anao ô lefaka malely loha tô. Tsao tsy hainà fogna le Paul fa namako kony izy nampiakarinao an-tragno e, izy nanjary ragnako i, ke ino antony tsy andehanako akagny? Sady na ino he niova feky igny. Ambarako raha tsara loha Prisca o! Agny aloha tsisy idirana ko mbola amy tany tô fogna, mandigny izy efa agny miteraka agny izay fô anao afarafaraky mandiany de na dodona edy e! Atao andeha akagny fa tavandrena zao fô namako an-tragno akato ka tsy kony tsisy namako e, mbô aminareo kny ady maresadresaka. Ah manakôry Léopold e! Amegny anao tomobilintsika izy sa vidianagna vaovao hafa? Ooh! Aleo mihaigny amle vaovao fa le kôro indesinareo fa kia de. Aa ok ary. Tegna tanteraka marigny vadiagnana reto ry ka o! Lera sisa isaigny Frederic fa ho avy aminjay le fotoagnan'ny raharahanay. Eto za Frederic mitondra fifonagna ho an'i Ramoseky. Zare zany nagnagadra anao, mbola zare koa zany nagnaboaka anao avy tao. Ke mifona zany zare Frederic e! Eh eh, manomboka aketo bôka zare ry ka o, afa tsy raisin-tegna ho fahavalo eky, fa havagna mitsy, satria o anà moa fa nanambady zanak'andreo ato, afa mitovy mpihavagna fô ke tsika manomboko zeo. Na zany na tsy zany ndraiky zoky ry ka! Tsa nalôsogno akagny magnadigna zay ho ato eh! Mbô zahavo fô zay ho ato fa tsa ho maty hisy lagno akato ty hinagna! Ary zay tô hitanà magnantô! Efa nahoagny tamy sokatra vavanay tô tato! Tegna marigny raha koragnin'i zoky be zany ry kao eh! Sô de ke tafita na hadignanà zahay? Mbô fa hainà jalinay tô eh satria ahoana mbô niara-niaigny taminay mahay jalinay tô! Mbô tsarovy fô zahay zoky tiako eh sao de adignanà fôgna. Eh eh, tsara feky ny mariazinare vita zoky eh, fa zahay tô ndreky mbô magniry atan'ôlo raha magnan'io koa ao am magnaraka eh. Ya, za misy baka joroagna aminare io fa tsy mandeha manambadimbady fahatany agny alailaign'olo tsy haiko ny antony, mbô otrikay zany magnan'ino tsara. Ya, zay malôha izy eh, asa de tsika io tsy nandoky agnatin'ny tragno akato andro fa matsagna. Avetsika nagnano andeha hagnano rôzazin'ny anafika gadra io, aleo fekentsika e, andeha am restaurant agny, agny antsika homagna. Ah! Am place-ny zany, mety. Hitanà Frederic, alà lamba aminà io e, tô agny efa nisy lamba nividiky i skin-nà, hitanà zandrinao aby re afa nivanganay lamba aby, araiky tô agny nambelako ho anao. Eh! Tegna misaotra betsaka fa. Tegna tsy voavaliky raha tana aminah to zandry vavy eh! Tegna marigny. Mbô hafatrafatra hely ambelako aminare roa ndraiky zoky laha sy lebiry, anare tegna mila mianatra tômôbily eh! Hitanare boka valilahinareo akao managna faniriagna hivanga tômôbily zany, mbô tiako anare zany mitonga izy. Ya, za boka mbô misy raha tiako koragniny hely aminareo amizany resaka mariazy zany. Atsika moa rahateo efa hitanareo tsisy ray aman-dreny. Nagnino moa izy kô balita flèche igny zany mba hindramintsika ata ray aman-dreninao mba mitantagna anao amy mariazinareo zany. Fa le za anadahinah keo hitantagna anao ka raha tsy mety, aleo zany balita hindramintsika de mbô vidianantsika lamba fogna izy mbô mitantagna anao. Hoo! Igny raha mbô handeha rô, tsy mba tintivitry flèche koa izy ka te efitra mianadahy tao ato. Hum hum zah baka tsy hidriky zany lasteny taminazy tao kony nahafaty mama tsara oe nare zany e. Fiarahamonigny izy tô e! Zany tsy raha tokony atahorantsika amizany. Andraso fa za ndikoragna aminazy akagny ary kofa tsy masaky andeha aminazy. Hehe izy koa pare ho amizany tsy maintsy vangako lamba vaovao koa izy e mba hiatriky fetintsika i. Ya, miala tsiny indrindra raha ôhatra hivôlagna alôhakantsika jiaby. Vita mô vadiagna ny zaza reo zanakantsika zany. Ke ary hita fa nisy tsy de fagnarahagna loatra indrindra tamin'ny fiarahamonigny antsika magnodidigny tato. Ka nohon'izany ireto ôlogno reto no nampiavagna antsika jiaby. Eto koa moa zaha mitodika amin'ny zanako lahy rô ihagny noho ny anatemo tagny am-ponja vo afaka gadra tsela. Zahay o tsy managna alahelo aminao. Igny moa zavatra fa vita. Tianay koa anao tsy managna alahelo aminay. Eto koa zaha mitodika amin'ny solontegnan-dray aman-dreninareo, anà mô nitifitry flèche zanakanay igny. Tsy natanay o raha alaignana anazy igny. Najainay o ohatry ny ray aman-dreny niteraka anao nandritra ny fety igny. Zeto atsika tonga amin'ny farany aminjay. Ka hitokantrano izy roa ireo. Ka miangavy anao zaho Leopoly sy Ravinanto hitsangana alohakanay aketo hamezanay tsodrano avy amin'ny fianakaviagnanare roa. Maleva malasana ngiahy e! Ajay vady, ajay tokantragno, mahita mitady, miteraha, hitera-dahy, hitera-bavy, ho vagno agnivon'ny fianakaviagna, ndrindra agnivon'ny. fiarahamonigny. Ia, izy tenin'i babanao igny e! Tagnany anay zany mbô hagnanotry zahay tô koa vadiagnanare, zany hoe olo ambany akôho faty isarahagna. Mangalà tahaka ohatry ninay tô koa satria ninay tô modely, alaivo tahaka ary mahareta amin'ny tokantragno. Amin'ny maha solontegnan'ny ray aman-drenin'ny tenako, za tsy solo anagnako alahelo, ke ny tsodrano avy aminaha Miteraha fitolahy fitovavy ary anaro ny gamadiniky mba tsy hangalatra, tsy ho mba voatifitry flèche ny olo hafa igny, zegny ny avy aminahy e, ke noho izany alefaso amizay ny balimandrôfo balimanjôfo fa tendiha antilahy e, ho! Akory! Kitia raha io aho.